Amin'ny fifaliana lehibe no handrosoana ato an-tokantranontsika ny amin'izao fotoana izao. Tonga amin'ny fotoantsika izay ahazoantsika miditra indray ao amin'izao fandaharana izao ho antsika rehetra mikasika ny amin'izany atao hoe jadona ny ady lehibe farany ary tsisy haresy an'i Rosia izany. Izay mihitsy moa izany no teniny androany. Faly miarahaba antsika rehetra izay mihaino sy manaraka ny fandaharana. Ny amin'ity anio ity moa izany isika dia hizaha hilaza ny amin'ny hoe migadona ny ady lehibe farany, inona ny antony nahatonga ny ambassadeur Ziadia, ambassadeur Union miteny an'izay, ary fantatro fa tena manongilan-tsofina daholo nareo hiteny hoe ahoana moa ny ahasahianao miteny an'izany, ary dia vao miha ary tena manamafy hoe miomàna fa hipoka aminao izany. Izay, ary rehefa midona aminao an, dia sao dia mba tratran'ilay teny hoe médecin après la mort, izany hoe efa tratra ianao vao tonga saina, dieny mbola tsy migadona eo am-pelatananao ny fahatongavan'ny zavatra tsy maintsy hisy eo aminao an, dia mahaiza mihaino izao zavatra teneniko izao ary an. Avy hatrany tsika dia hamaly avy hatrany mahitsy be hoe maninona no milaza fa tonga ny farany an, Dia tsotra kely a, io Russie manao ny ataony io an, ny atao hoe efa miditra ny andro farany zao. Tsindriko mafy ndre mandeha, io Russie efa manao ny ataony io an, io ady Ukraine io dia no efa fiandohany hoe manomboka ny ady eo amin'izao tontolo izao, ary miomàna ianao hiatrika an'izany, ary tsy misy haharesy an'i Russie izany nareo n'oviana n'oviana. Andeha daholo amin'izay ny fanazavana fa henoy tsara ary. Voalohany indrindra aloha dia ny zavatra ho resahina eto dia ilay tompon'ny hery, ilay tsy hainareo ary tsy fantatrinareo, ary tsy hainareo hatrany amin'ny anarany ary tsy fantatrareo hatrany amin'ny momba azy. Fa ilay tompon'ny hery sy ny fahefana no efa nandefa teny famantarana hitan'ny masonareo fa tsy noraharahianareo. Ilay Tompon'ny teny sy ny Tompon'ny aina sy ny fanahy sy ny hery rehetra rehetra, na ny hita maso sy ny tsy hita maso, efa nanome ny famantarana anareo, fa nambanianareo ary tena nataonareo tsinontsinona, ary azo lazainay mihitsy ny hoe niviravainareo izay noteneniny, nefa ny marina ny teny. Izay Tompon'ny teny izay ilay Tompon'ny atao hoe soratra masina any Jiosy. Izay miomàna ianao fa tsy maintsy ho tanteraka izay noteneniny, na mety aminao na tsy mety aminao, na mahafaly anao na tsy mahafaly anao aho, dia tena miteny anao mihitsy aho fa tsy maintsy ho tanteraka izay teneniny aho, minoa aloha ny fanaporofoana ianao, minoa ny fanaporofoana izany aho, izay no itenenako anao hoe tsy maintsy ho tonga aminao io na tianao na tsy tianao. Ary tena confirmation à 100% ny teniny zany ambassadeur ny Yosua Ziadia zany. À 100% de garantie ary ozy ny hoe sans bavure mihitsy, sans bavure. Henoy ary ny fanazavana izay tompony izao teny sy fampianarana sy fanazavana izao hoe hihatra aminareo ambonin'ny tany ity teny ity ary tonga izany fotoana izany. Ny zanak'Israely no itondrasako ny tantara hoe Hitanareo tsara? Naninona ny Amerikanina sy ny Frantsay ary ny Alemaina sy ny Anglisy no niara-nirotsaka niambina ny Amerika, ny Israelianina tamin'izy hotifirin'ny Iranianina teo? Ary tena notifirin'ny Iranianina izy fa tsy nisangy ry zareo a! Fa niezaka mafy daholo ny Amerikanina sy ny Frantsay ary ny Anglisy Ny Allemagne niaraka niambina an'zareo satria naninona? Izay no lazaiko taminao hoe misy tompony ity tany ity, ilay tompon'ity tany ity no namoaka baiko hoe ambeno io Israelianina io. Izay ilay ho ampianariko anao nanomboka tany io teny io nefa nihatra. Ary mbola ilay teniny koa ny no milaza hoe miomàna ianareo fa hahita loza amin'izay nareo olombelona. Ary tsy misangy io teny io. Izay aloha ny hitomboantsika anazy. Hojerevantsika daholo ny tenin'io Andriamanitra Ray atao hoe Yahyaavah io, hoe Dada malala Yahyaavah. Ao anatin'ny soratra masina. Fa ilay soratra masina tsy tianareo fa ao no mandrafitra ny tantaranareo olombelona. Ary izay no nahatongavan'ny ambassadeur-n'i Yahoshuah Ziadia ety aminareo, hiteny ny fiafaranao. Hiteny ny fanapotehana an-jo anao. Ary ho tonga saina ianao hihaino an'izao teny marina sy hafatra omena anao izao. Ary raha mety mihaino ianao fa saingy tsy fantatro aloha na hihaino ianao na tsia fa ny hendry mahita ny loza dia miery, ny adala kosa no mandroso ka voa. Hamaky teny antsika ao anatin'ny soratra masina. Ny fahatanterahan'izany teny izany hoe maninona ny Amerikanina sy ny Frantsay sy ny Anglisy sy ny Alemaina niara-niaro an'i Israël? Ny tena marina voadidy izy. Ary ny nandidy azy dia izao maniraka an'ahy izao. Ny nandidy an'ireo dia izaho izaho hitanareo nirahana hiteny aminareo izao ary tsy mahafantatra an'izany ny filoham-pirenena amerikanina Joe Biden. Tsy mahafantatra an'izany ilay chancelier alemaina Olaf Scholz. Tsy mahafantatra an'izany ny filoham-pirenena amerika frantsay Emmanuel Macron. Ary tsy mana tsy mahafantatra an'izany ilay praiminisitra iza moa anglisy sy ny mpanjaka anglisy. Fa nefany dia mandeha hanaraka ny teny izay nambara izy hoe ataonareo ity. Fa tsisy mahafantatra hoe misy mibaiko izy. Ary ny baikon'ilay mibaiko azy tsy azo tovirana mihitsy, eny fa na ianao koa aza tsy afaka manohitra an'izao teneniko izao ianao, na iza na iza. Fa olombelona ihany ianao ka tadidio fa noforonina dia henoy ny tenin'ilay namorona anao fa tsy afaka nikofoka mihitsy na ny président amerikana fa tsy tsy maintsy nanaraka ny tenin'ilay tompon'izao teny izao. Tsy maintsy nanaraka ny tenin'ilay tompon'izao fanambarana izao. Tsy nahafantatra ihany koa ny filoham-pirenena frantsay, ohatr'izany koa ny alemaina, ohatr'izany koa ny anglisy. Tsy izy mety mety niaraka taminy tamin'izany. Fa dia niaro azy fotsiny Israelianina. Fa naninona tsy navela nidaroana teo ireo? Fa inona ny antony tsy maintsy nihazakazahana nidarohana ny iza moa? Ny Israelianina. Nefa be dia be ny firenena mba mampalahelo tsy tsy arovana. Satria maninona? Ary maninona tsy mba nihazakazahana ny arovana an'i Ukraine? Nefa ny Ukrainiana aza efa mitaraina efa firy firy taona hoe mba omeo fitaovam-piadiana izahay. Naninona no tsy narovana izy? Fa maninona ary nihazakazaka nankany Israël nefa ny ary Ukrainiana izay tsy niady raha tsy vao haingana kely teo angamba izay vao nisy iray volana latsaka izay. Izany no nihazakazahana. Fa maninona tsy mba nihazakazahana ilay Ukrainiana efa maty daroka ny bomba nataon'ny Rosiana? Inona ny anton'izany? Mila anao ny valinteny satria tonga ny ady lehibe farany an! Sarotra aminareo ny hiaro Ukraine zany. Ary tena lazaiko mihitsy ny hoe adalan'izay mitsofoka ao. Ndao antsika ary hamaky ny teny an! Ho jerevantsika voalohany indrindra zany ny tenin'Andriamanitra aloha ao amin'ny hoe naninona zany an! N'inona moa? Ny tanteraka ty tenin'ny Mandeha ity ary maninona no manizingizina ny ambassadeur ny osa zay ady ava? Migadona eto ambonin'ny tany ny ady lehibe fahatelo tsy hisy mahasahy manakana ary tsy ho voasakana ary tsy hisy hery afaka manakana. Miditra izy ary tena tsy hisy mahasakana intsony. Tsy misy hery na fahefana na iza na iza afaka mampijanona an'io intsony. Tadidio tsara ny tenin'ny ambassadeur ny osa Ziadia izay manao sonia ankehitriny ilay naniraka azy. Ilay Ayava Sehosoa, ilay tsy tianareo ary sady tsy fantatrareo nefany tsy te halala koa nareo fa manao sonia izany naniraka azy izany hoe miomàna ianao fa hihatra io na mety aminao na tsy mety aminao. Ary izao fanambarana izao dia tadidio tsara fa efa tany amin'ny 2003 nisy an'izao filazana izao ny amin'ny zatra ho ataon'i Russie io. Ary ho an'ny eto Madagasikara manokana moa dia efa naheno an'izany histoire efa hatramin'ny ela ny teto Madagasikara. Ny firenena malagasy efa nahay an'izao histoire izao efa hatramin'ny ela fa ianareo aty ampitan-dranomasina no tsy mba naheno an'izany ary izany no hampandrenesina anareo an'ilay tantara hoe ity ilay sary efa niseho an ary dia ho ampahafantarina anareo an mahaiza mihaino an fa manjo hatrany an-tokantranonao ity teniko ity miditra hatrany amin'ny asanao ity teniko ity miditra hatrany amin'ny vie-nao privé-nao mihitsy ity teniko ity satria mihatra ny farany Tonga ny farany. Hovakintsika ary ny manomboka amin'ny tantaran'ny Israelianina, eo ny ingaingaintsika anazy. Ny tantaran'ny Israelianina, ny zavatra nanjo ny Israelianina izany an, ka nahatonga an'ireo Israelianina ireo ambenana mandraka androany. Izay mihitsy mantsy io tiako taritina io hoe inona moa ny antony tokony hiambenana anazy? Raha misary dia firenena miteraka problème izy. Ka inona no tokony hiambenana anazy? Maninona tsy mba le palestiniana no narovana raha raha misy sary anankiray satria efa misy olona efa 33 mille angambany izy raha fa raha tsy diso aho. Misy an'ny olona efa maty. Tsy izany ve no tokony arovana par rapport amin'ilay israeliana zay teo hoe misy mille 1200 angamba maty ny civil. Fa na ataontsika hoe mba maso maso tsy miangatra hotsiny e. Rehefa mba samy feno 1200 na 1500 na 2000 dia tokony najanona ilay ady satria hoe efa mba samy maty sany olona zay. Ary raha miresaka fandinihana tsotra, satria ilay mamono olona no tsy mety, fa maninona rehefa palestinianina no vonoina dia mety, fa rehefa israelianina dia tsy andeha nitsangana niaro daholo? Fa ny tena mipetraka. Ary maninona ny ukrainiana izay miseho midaroka andro aman'alina tary tsy mba novonjena hatramin'izay? Fa ny Israeliana izay tsy dia maninona akoriny no ohatran'ny dia nihazakazana nihazakazana novonjena mafy mihitsiny ary natahorana ny hoe sao dia misy mamono an'ireto fa maninona? Mamaly anao ary valin-teny omena anao koa ilay hoe ka dia miomàna koa fa tsy maintsy hamely anao ny Rosiana. Ianao ilay tsy te an'izany mihitsy mihitsy ny miomàna fa ianao no tratran'izany. Hoe naninona ny zanak'i Israely ary no tratra izao olana izao ka voatery tsy maintsy ambenina hatramin'ny farany izy an? Ny olana voalohany dia ireo zanak'i Israely ireo efa nomena ny lalàn'Andriamanitra tamin'izany fotoana nomenana azy, natokana ho azy ireo an, dia ny didy fo sy ny lalàna Mosesy dia tsy nirarahiny, tsy narahiny. Dia tezitra io Andriamanitra io ka namely anazy amin'izay hoe rehefa tsy tandremanareo io teniko io dia ho asiako nareo. Zay izany dia ho jerentsika eo inona daholo ilay nanjo anazy a. Aleo aloha arahantsika ny tenin'Andriamanitra araka ny boky ao amin'ny Levitikosy a, toko fahenina amby 20 a, dia ny andininy fahefatra 14 sy ny 15. Levitikosy a, vakintsika rehetra rehetra. Somary ahoana, hozy indray hoe mamaky Baiboly, ka le Baiboly mihitsy ny hanaporofoko aminao hoe tsy afaka miala amin'io ianao. Ary ity le Andriamanitra marina mandidy ny lalànan'ity tany ity. Tsindriako aminao izay, ity ilay Andriamanitra marina mandidy ny lalàna tsy maintsy miseho amin'ity tany ity ary tsisy afaka mamaly anazy izany. Adalanareo no tsy te hanaraka anazy. Izay ilay hoe Andriamanitra marina tsy tia fahotana. Levitikosy toko fahenina amby 20 an. Hovakintsika manomboka amin'ny andininy faha 14 sy ny faha 15 aloha voalohany indrindra. Hum. Aleo jery kely le tentsika aloha azafady indrindra. Levitikio toko fahenina amby 20 andininy fahefatra ambin'ny folo. Vakitsika aloha. Ao ary afaka miseho amin'izay ny sary an. Fa raha tsy mihaino ahy kosa ianareo ka tsy mankatò ireo didy rehetra ireo, ary hamaivonareo ny didiko, na ny fananareo ny fitsipiko, Ka tsy ankatoavinareo ny didiko rehetra fa ivadihanareo ny fanekeko. Eo izany dia nametraka teny mihitsy io Andriamanitra io hoe, raha ivadihanareo ny teniko an, ary raha tsy mitandrina ny fanekeko nareo an, ary manohitra an'izay teneniko rehetra rehetra nareo an, dia izao amin'izay ary no ataoko aminareo. Ianao amin'izay ange ny andininy fa aiza moa izy teo 31 iny angamba izay no fijevantsika ny tohiny e. Hum. Andininy faha 31 ary ka hatrany amin'ny andininy faha 33. Hoe ity ny tohiny. Be dia be ilay izy an. Ary ho ravako ny tanànanareo. Fa tena rava io Jerosalema io. Tena nipoteny mpanjakan'ny Asyriana, ny Babyloniana sy ny maro samihafa. Ary ataoko lao ny fitoerana masina anareo, ary tsy hamboloko ny hanitrareo ankasitrahana. Ary hataoko lao ny tany ka ho talanjona amin'izany ny fahavalonareo izay monina eo. Ary ianareo dia ho aheliko any amin'ny jentilisa, ka ity mihitsy ilay ho resahantsika ity, hoe tena nohahelin'Andriamanitra any amin'ny jentilisa izy an, ary hanatsoaka sabatra aho entiko manenjika anareo, ary ny taninareo dia ho lao ary ny tanànanareo dia ho rava. Io izany ilay Andriamanitra no efa nanomboka niteny tamin'ny Israelianina. Eo ianao fa tokony tonga saina hoe, nga efa hatrany le tantara? Efa hatrany le tantara. Hatrany no niainga io resaka io. Dia noroahan'Andriamanitra tokoa raha ny zanak'Israely. Fa ho arahantsika aloha ny teny rehetra rehetra mikasika ny amin'izay an. Ndao indray tsika aloha hijery ny toy ny tantara foana satria misy tantara tsy maintsy arahantsika mihitsy aloha amin'izao rehetra rehetra izao hoe izao daholo ny zavatra nitranga tamin'ireo inona moa? Tamin'ireo Tamin'ny zavatra niseho tao amin'ny zanak'Israely izany tamin'izay fotoana izay dia reto daholo ny zavatra hoe hamely ny zanak'Israely. Hovakiantsika ao amin'ny Jeremia indray toko fahadimy amby roapolo. Jeremia toko fahadimy amby roapolo. Hovakiantsika indray izay ho voninahitr'Andriamanitra. Jeremia toko fahadimy amby roapolo andininy fahatelo. Manomboka andininy fahatelo ka hatramin'ny faha-11 jerevantsika hoe nanomboka ary ilay loza. Jeremia toko fahadimy amby roapolo. Manomboka ny andininy fahatelo no vakintsika. Hatramin'ny taona fahatelo ambin'ny folo nanjakan'i Josia zanak'i Amona, mpanjakan'i Joda ka mandraka androany, dia mandritry ny 23 taona izao no nahatongavan'ny tenin'i Yavah tamiko. Ary nolazaiko taminareo, eny, nifoha maraina koa aho ka nilaza fa tsisy nihaino nareo. Eo izany ilay hoe Andriamanitra mandefa hafatra tamin'ny zanak'Israely, fa tsy nety nihaino mihitsy ny Israelianina. Dia ohatranareo olombelona tsisy mety mihaino an'ilay fahamarinan'ny teny. Tena mitovy ihany nareo. Na dia efa eo am-bavanareo ary ny loza, dia mbola tsisy tena fa taitra fa mbola samy mbola mizezizezy tamin'ny lalan-kalenareo nareo. Ataovy ihany ary ny. Yavah naniraka ny mpaminany mpanompony rehetra ho any aminareo. Efa fomban'Andriamanitra ny mandefa mpitory teny sy mpilaza teny tahaka an'izao ataon'i Ziadia izao, izay mamarana ny tantaranareo eto ambonin'ny tany. Nifoha maraina koa izy ka naniraka nefa tsy nety nihaino nareo aho, na nanongilan-tsofina nihaino ka nanao hoe, Samia miala amin'ny lalan-dratsinareo avy nareo ary samia miala amin'ny ratsy fanaonareo, ka dia honina any amin'ny tany izay nomen'i Yavah Andriamanitrinareo sy ny razanareo hatramin'izay koa mandrakizay. Tsy ny maro samihafa aza izany. Andininy fahafito, Dia nefa dia tsy nety nihaino ahy mihitsy nareo hoy Yavah, mba hampatezeranareo ahy tamin'ny asan'ny tananareo aho, mba hahitanareo loza. Tsy nety nihaino mihitsy ny Israelianina. Ohatra nareo olombelona tsy mety mihaino amin'izao io mihitsy. Sy tsy mivaky loha sy tsy miraharaha mihitsy hoe tsy mivaky loha amin'izany izay e. Miomàna fa tonga ao aminao mihitsy tsy maintsy hivakianao loha amin'izay. Andininy fahavalo, Koa izao no lazain'i Yavah Tompon'ny maro, Nony tsy nihenoanareo ny teniko, satria nareo tsy nihaino ny teniko, hozy Izy, dia indro hampanalaiko ny firenena rehetra any avaratra sy Nebokadnezara, izay ary ilay zava-doza nampanalain'Andriamanitra amin'izay ny fihena avy any avaratra, izay hojerevantsika hoe fa ahoana ny fifandehan'ity tantara ity e? Fa eto izany dia hoe indro nilatsaka ny loza ho an'ny zanak'Israely, ary ho voaroaka izy hiala amin'ny taniny. Indro, hampandalaiko ny firenena rehetra any avaratra, sy Nebokadnezara mpanjakan'i Babylona mpanompoko, hoy Yavah, ary ho entiko hamely an'ity tany ity sy ny mponina eto mbamin'ireto firenena manodidina rehetra ireto izy. Ary ho aringiko tokoa ireo ka hataoko figagana sy zatra mampisitrasitra sady ho rava mandrakizay. Io ilay fahatanterahan'ny tenin'Andriamanitra tary amin'ny bokin'ny Levitikosy teo izany. Ary hatrahatra eo aminy ny feo mifaly sy ny feo miravoravo, dia ny feon'ny mpampakatra sy ny feon'ny ampakarina, dia ny feon'ny vato fikosoham-bary, ary ny fahazavan'ny jiro. Ary ity tany rehetra ity dia ho foana sy ho lao, ary ireto firenena ireto dia hataoko manompo ny mpanjakan'i Babylona 70 taona. Zay ary le hatezeran'Andriamanitra fa nanomboka nilatsaka. Tanteraka ve le izy? Valiny, Diory izy. Nihatra tamin'ny tamin'ny inona moa? Tamin'ny zanak'Israely io loza be mahatsiravina io. Andao ange vakintsika amin'izay ary ny tenin'Andriamanitra. Mbola ho tohin'izany tantara rehetra rehetra izany. Dia ho jerevantsika amin'izay ny eo amin'ny mpanjaka faharoa, toko faha-17 andininy faha dimy sy ny fahenina, hitantsika ny hoe ny inona moa? Ny mpanjaka Asyriana namely an'zareo Babyloniana, namely an'zareo Israeliana azafady a. Ho vakintsika izay teny nanomboka tany amin'zareo Asyriana namely anazy a, dia ny Babyloniana, dia ny Mediana sy ny Persiana, samy namely ny zanak'Israely. Io zao ilay bokin'i Jeremia ny teny io. Io izy io. Dia ndao vakintsika ilay mpanjaka faharoa, toko faha-17, andininy fahadimy sy ny fahenina. Mpanjaka faharoa, toko faha-17. Andininy fahadimy sy ny fahenina. Andininy fahadimy sy ny fahenina, hoe namely ny zanak'i Israely tokoa ara ny hafa firenena dia nanomboka tamin'ny mpanjakan'ny Asyriana, mpanjaka faharoa, dix-sept à cinq six, hitantsika ao anatin'io teny io, dia niakatra ary ny mpanjakan'i Asyria ka nanenika ny tany, ary nana, niakatra tany Samaria izy ka nanao fahirano azy telo taona. Ity Samaria ity izany kapitalin'i Israel tamin'izany fotoana izany. Ary tamin'ny taona fahasivy nanjakan'i Hosea no nahafahan'ny mpanjakan'i Asyria tamin'ny any Samaria, dia nentiny ho babo tany Asyria ny Israely ka namponeniny tao Hala sy teo amoron'ny Habora, Habora Gozana izany, ary teny amin'ny tanànan'ny Medianina. Io izany dia teny milaza mihitsy hoe tanteraka tamin'ny Israelianina ny famelezana anazy. Dia taorianan'io moa ilay niditra ny Medianina sy ny Persianina. Ny Babylonianina izany, io efa voalazan'ny soratra masina teo, nanafika izy, dia sy ny maro samihafa. Andao hampitsika farany izay teny izay ao amin'ny bokin'ny Mpanjaka fahafolo faharoa toko fahavalo ambin'ny folo andininy fahafolo sy ny faha-iraika ambin'ny folo. Mpanjaka faharoa toko 18, hamafisiko tsara aminareo izay, mba ho fantatrareo mihitsy fa tanteraka ange ny teny e. 18. Eo amin'ny andininy fahafolo eo angamba manomboka vakintsika eo. Mpanjaka faharoa toko fahavalo ambin'ny folo andininy fahafolo sy ny fahavalo ambin'ny folo hoe teo izany nanomboka namely ny Israelianina ny firenena rehetrarehetra araka ny tenin'Andriamanitra hoe ho enjehiko amin'ny sabatry nareo. Dia io izy io ary nanomboka teo dia niely nanerana an'izao tontolo izao ny Israelianina hoe ho aheliko manerana an'izao tontolo izao any nareo. Io izy io. Ary nony tapitra ny telo taona dia afaka afaka ireo ny tanàna, dia tamin'ny taona nafahina nanjakan'i Hezekia, izay taona fahasivy nanjakan'i Hosea mpanjakan'i Israely, no nanafaha no nahafahana an'i Samaria. Ary ny mpanjakan'i Asyria dia nitondra ny Israely ho babo tany Asyria, ka nametraka azy tao Hala sy teo amoron'i Gabora, Habora, onin'i Gozana, ary teny amin'ny tanànan'i Mediana. Eo izany nanomboka niparitaka amin'izay ny zanak'i Israely, Tratran'ny fahirano nisesy tany dia niely nanerana an'izao tontolo izao ny Israeliana nanomboka tamin'izany fotoana izany. Izany fotoana izany dia tany amin'ny nanomboka tany amin'ny taona moins 720 tany ho any izany. No nanombohana izany olana niparitahan'ny zanak'i Israely maneran-tany satria afaka ny an'Israely ny Asyriana dia niditra indray ny Babyloniana tamin'ny andron'i Nebokadnezara mpanjaka. Ho an'izay mahay tantara dia mahay izany nareo. Hoe niditra i Nebokadnezara mpanjaka namono ny Israeliana, dia niditra indray avy teo ny Mediana sy ny Persiana, dia niditra ny Grika, dia niditra ny Romana, dia niditra avy hatrany amin'ny hatrany amin'ny hatraty aoriana moa dia nisy ny ny nataon'i Hitler tena maty vono tao ry zareo Israeliana tamin'ny andron'i Hitler, hitantsika tsara fa six millions nisy an'izay efa maty. Famonoana natao an'ireo Jiosy ireo. Ary ny farany dia iza? Ho hitantsika eo iza ny farany hamely anazy fa ty tsy maintsy misy mamono ireo hatramin'ny farany. Ireo Israelianina ireo efa voaozona tsy maintsy vonoina ireo. Ka eo amin'izay sary izay mihitsy ny tsy maintsy misy miaro anazy mba hahatongavany amin'izay satria raha tsy misy miaro anazy dia ho ritra io Israelianina io. Dia izay no tsy maintsy hiarovana anazy hoe ambeno io Israelianina io. Izay no nahatonga ny Amerikanina miambina anazy satria miambina an'ilay hamely anazy farany. Hoe iza no voalaza hamely an'i Israely sy hamely an'izao tontolo izao? Dia hitanao tsara izany fa raha misy tsy maintsy miambina ny Amerikana, misy miambina ny Israeliana, ny miambina ny Israeliana dia tsy hafa ny Amerikana. Dia tsy maintsy misy hifandona aminy izany ny dikan'izay an. Ary ny hifandona aminy dia ilay tsy maintsy hamely anazy. Ka mandra-piavin'ilay hamely anazy dia tsy maintsy arovana izy aloha sao dia lany ritra eo. Tsy haiko na araka anareo le teny na tsy araka anareo fa efa somary lasa aloha kely ny teniko an, fa izany io tantara io. Hoe ambeno izy satria tsy maintsy miandry an'ilay hamely anazy amin'ny farany izy. Satria efa lasa daholo ilay namely anazy teo. Mbola lava be ny histoire ity misy resaka biby mbola ampianarina antsika hoe ilay biby avy ao anatin'ny ranomasina izay manana tandroka fito ino moa tandroka folo sy loha fito. Mbola ho avy izay. Fa ny tantara efa marina no efa lazavaina amintsika hoe tsy maintsy tanteraka io na tianao na tsy tianao. Ary izay izao ampianarina antsika eto an-tokantrano hoe mahaiza ary mihaino sy mandre fa tsy maintsy tonga ny ady lehibe farany, izy efa mandeha io. Efa mandeha ilay izy fa tsy ho tapaka intsony ary tsy azo tapahana intsony. Tsy misy hery na fahefana amin'ity tany ity mahazo manala an'io na manaisotra an'io na mampijanona an'io. Fa izay mikitika an'io mampijanona an'io no potika sy ho rava izy. Izay mikitikitika an'io na iza na iza na hery avy aiza na fahefana avy aiza no potika sy rava. Zany le dada mahery indrindra Iah Iavah no anaran'ilay naniraka an'i Ziadia tonga ety aminareo ety. Tsy azo sangiana ny teny eto neto. Tsy tenin'olombelona ny teny eto fa tenin'Andriamanitra mahery. Ary ilay mitondra ny teniny ilay tsy azo sangiana. Famarinana ny teny fototra izany ho voninahitr'i Dada Iavah sy Yehosua. Ary tsarovy fa tena fitiavana lehibe famonjena ity. Ndao tsika ry tohizantsika indray ny teny hoe, Inona raha no nitranga rehefa tanteraka izany teny izany rehefa voaroaka zareo? Satria dia niditra ny Babyloniana dia nandroaka anazy, nanao sesitany sy ny karazany sy ny karazany dia niditra ny daholo ny rehetra rehetra e! Farany niparitaka maneran-tany satria niditra ny Grika, niditra ny Romana, dia niparitaka manerana an'izao tontolo izao ny ny inona moa? Ny Israeliana dia tonga neran-tany, tonga hatrany amin'ny hatrany amin'ny faritra avaratra ny izao tontolo izao, tonga hatrany amin'ireo Occident rehetra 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 ireo, niparitaka ry zareo. Zay. Rehefa niparitaka ary ry zareo dia haintsika tsara moa fa ny soratra masina dia manamarina mihitsy hoe fa niparitaka izy. Satria ny soratra masina indray no niteny amin'izay hoe avereno ary ireo naparitakinareo ireo. Noho ny amin'io tenin'Andriamanitra io dia niparitaka ny zanak'Israely tena voan'ny sesitany manerana an'izao tontolo izao izy. Porofon'izany hitanareo tsara misy Jiosy any France, misy Jiosy any Amerika, misy Jiosy daholo any faritra ny hatrany Ukraine any ary misy Jiosy, any Russie misy Jiosy. Saika misy Jiosy daholo manerana an'izao tontolo izao ary iny le vokatr'iny sesitany nahazo anazy dia niparitaka ry zareo noho ny amin'ilay zava-doza nitranga teo amin'ny tanin'ny Jiosy. Ary rehefa niparitaka ry zareo an, dia ny zavatra nitranga amin'izay taorianan'izany an, nivoaka ny tenin'io Andriamanitra io hoe, Ianareo rehetra rehetra izay nanaparitaka an'ireo Jiosy ireo an, avereninareo amin'ny taniny izy. Ary rehefa averinareo amin'ny taniny kosany izy an, dia ambeno tahaka ny fiambina ondry kely, dia fiambesana ny ondry izany. Hitanareo izany ireny ondry ireny fa rehefa misy mpiambina dia arovana tsy ho an'ny ambodia, arovana tsy ho azon'ny fahavalo, ho arovana tsy hoe misy mamono fa tsy maintsy miambina eo ny tompony fa izay no atao hoe miambina ondry. Izy ireo mantsy mora misy mamono ireny. Ho an'ny biby izy, an'izy malefaka kely dia mora maty izy dia tsy maintsy ambenana izany ilay ondry. Dia hoy izy, Io Andriamanitra marina sy mahery io izay tsy azo nodivirana ny teniny hoe, Tsy mahafantatra an'izao aho, Joe Biden, prezidà amerikana. Tsy mahafantatra an'izao Emmanuel Macron, prezidà frantsay. Tsy mahafantatra an'izao ilay, iza moa, ilay praiminisitra Allemagne. Ary tsy mahafantatra an'izao ny praiminisitra anglisy. Hoe ambeno io. Fa nefa izy niambina. Izany ilay Andriamanitra tompon'ny teny sy tompon'ny ainao sy tompon'izao tontolo izao. Rehefa miteny izy dia tsy misy mahazo mamaly izany. Tsy maintsy manaiky daholo nareo fa olombelona ihany nareo ne. Tadidio fa olombelona ianao. Olombelona kely ianao fa tadidio. Misy mpamorona anao. Dia aza miteny hoe ahoana moa ianao manana fahaisena miteny ohatran'izao. Mbola ho hainao izany aoriana kely fa mbola tsy androany ary tsy amin'ny rahampitso fa ho hainao amin'izay hoe iza ilay miteny aminao sy miresaka aminao. Fa fantaro ny hery sy ny fahefana mandeha mankany aminao any hoe aza mikitikitika an'izao hatsarana izao fa zaranao aza maheno an'izao fitiavana be omena anao izao. Izao vakintsika ary ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny bokin'i Jeremia. Toko faha 31 an, dia manomboka amin'ny andininy fahafolo no vakintsika izany. Jeremia 31 diso vakintsika. Ndana ange nareo mihaino tsara ny tenin'Andriamanitra dia vakiko eto dia ho hitanareo tsara ny fahatanteran'ilay teny e. Henoy tsara ity teny ity. Raha mba maheno an'izao filoham-pirenena amerikana tongatonga saina izy. Raha mba maheno an'izao filoham-pirenena frantsay mba mety ho tongatonga saina izy. Enga anie mba hihaino daholo ny rehetra rehetra. Enga anie mba hihaino daholo ny rehetra fa ny tantarany nareo sy ny mandrafitra ny fiafaranareo zao tany teneniko eto zao hoe tsy misy n'inona azonareo atao tsony fa olombelona hoa nareo namboarina vovoky nareo mety levona fa zao teneniko aminareo zao tsy levona mandrakizay zao izy io miantra io arako eny io ara ny teny Jeremia 31 dix. Mihaino ny tenin'i Yavah ianareo jentilisa. Ary torio any amin'ny tany amorontsiraka any lavitra any izany ka ataovy hoe, Izay nampiely ny Israely no hanangona azy indray sady hitandrina azy toy ny fitandrin'ny mpiandry ondry ny ondriny. Hoe ianareo izay nampiely ny Israely ireo, izay nandefa azy niparitaka manerana an'izao tontolo izao ny amin'ny famelezana rehetra rehetra anazy tao. Hoe namely azy daholo ny rehetra rehetra, hany ka lasa niparitaka izy ny farany. Dia izao, avereninareo an, ianareo izay nampiely anazy io, avereninareo izy an, ary angony an, izay ilay hoe izay nampiely azy no manangona azy indray an, sady mitandrina azy tahaka ny fiandry, fitandrin'ny mpiandry ondry ny ondriny, angony izy dia avereno amin'ny taniny izany. Ary rehefa tafaverina eo amin'ny taniny izy dia ambeno tahaka ny fitandrin'ny mpiandry ondry ny ondriny. Iza ny Andriamanitra miteny ohatran'izany ka tanteraka ny teniny? Fa nefa izany teny izany dia tany amin'ny taona moins 500 no nisy an'izany teny izany. Tany amin'ny taona moins 500 talohan'ny l'an zéro no nisy an'izany teny izany. Fa tanteraka izy ankehitriny, hitantsika vao tamin'ny iray volana teo no nahatanterahan'ilay teny. Ny niarovan'ny Amerikana, ny Frantsay, ny Anglisy, ny Alemaina, ny Rosia voafa-, ny Israeliana farany teo. Niara-nahita nareo. Lazao fa zatra kisangisangy zany na kisarisary zany. Niara-nahita ange tsika e. 99 pour cent ny fiarovana nataon'ny Israeliana, ny, ny, an'ireo firenena ngedabe efatra ireo, ny fiarovan'ny Israeliana tsy ho tratran'ny Bomba nalefan'ny Iraniana. F'iza naniraka anazy efa-dahy ireo hiambina ny Israeliana? Iza? Iza no naniraka ny président Joe Biden? Iza naniraka ny président Emmanuel Macron? Iza naniraka ny le chancelier allemand? Ary iza naniraka an'ilay ina moa? Le prime ministre anglisy naniraka azy hiaro an'ny Israeliana? Fa inona ny nga nga io mpiralahy? Nga reo mpianakavy? Fa maninona? Naninona ireo no nandeha niambina sy niaro? Io mivandravandra eo anoloanao io ny tenin'ilay mahery. Io mivandravandra hitanareo io ny tenin'ilay tompon'ity tany ity. Ny tompon'ny fahefana amin'ity tany ity. Ary tsy misy Andriamanitra mahazo miady aminy. Fa potika izay miady aminy. Io ny teniny io. Iarahantsika mahita ny teniny io. Hoe ambeno io tahaka ny fiambina ondry ny ondry, tahaka ny mpiandry mpiandry ondry miambina ny ondry, dia aoka ohatran'izany ny ambenanareo ny Israeliana. Fa tsy conscient hoa président Joe Biden, tsy conscient ny président Macron, tsy conscient le premier ministre anglisy, ary tsy conscient le tsy conscient le chancelier allemand. Olaf Scholz. Mahita an'izao sary mandeha izao nefany Ianareo? Mba taitra ve? Mba taitra ve? Mba tonga saina ve hoe inona ity miseho ity? Izao no lazaina aminareo hoe tonga ny fahatanterahan'ny teny. Io ny Andriamanitra mibaiko an'izao tontolo izao. Ilay nitenako anao hoe mba mahaiza mihaino ny teniny. Fa io ilay tsy tia fahotana ary tsy manaiky ny mpanota izany mankany aminy. Hoy ianao ohatra lasa toriteny ka izy tenin'Andriamanitra tsy maintsy miditra kely aho mba hanome saina anao hoe mba mahaiza mihaino an'izao famonjena izao amin'izay manomboka androany. Fa olombelona noforonina ihany ianao fa tsy tompon'ity tany ity ary tsisy tompon'ity nareo anie nandray azy. Fa ny tompon'ilay mandidy, io ny tompon'izao. Noroahiny ilay Israelianina, tsy afaka namaly fa noroahiny izy. Dia namely daholo ny fahavalo. Rehefa avy eo izy hoe avereno io an. Dia ambeno tahaka ny fiambina ondry. Haintsika tsara anefa fa izany Israeliana izany ange ka tena miparitaka manerana ny tany e. Ary azo lazaina mihitsy hoe sangany amin'ny fahaizana maneran-tany. Dia nasiana naverina rehefa avy eo. Niverina izy tamin'ny taona 1822 ary naverina tamin'ny alalan'ny roaplanina sy ny sambo ry zareo. Nanomboka tamin'ny taona 1822 izy naverina tamin'ny taniny ary ny zavatra nahafinaritra tamin'izany dia lasa nahazo ny fahaleovantenany izy ary ny Société des Nations no namerina azy na ny hoe SDN, Société des Nations, izay niova hoe ONU ankehitriny na hoe Organisation des Nations Unies. Izany no namerina ny Israelianina tamin'ny taniny. Ary ny lohalarana tamin'izany ny Amerikana sy ny Frantsay mihitsy. Ny Amerikana sy ny Frantsay dia ny ny Anglisy ary namerina koa ny ny Alemaina mba nanarakaraka teo ihany taty aoriana. Satria tratran'ilay tenin'Andriamanitra daholo hoe avereno ao amin'ny taniny io. Ny Alemaina moa tsy afaka nanao ihany satria zareo raha mbola namono ihany taty aoriana. Mbola nanao habibiana ihany koa zareo tany alohaloha tany. Zava-misy dolidoly zany fa tsy moa tsy hiditra lalina mihitsy ny tena marina amin'ny zavatra niseho tamin'izany fa tena namono izany ireo tena izy ary voatery namerina rehefa avy eo. Ka noho ny amin'izy voatery namerina izay indrindra no nahatonga an'izareo hoe miambina azy. Ka rehefa tao anatin'ny tarika ny Amerikana moa ka izy no lehibe rehetra rehetra dia niambina daholo amin'izay na Amerikana na Frantsay na Alemaina na na Anglisy sy izay hetra taritarika niaraka tao. Samy niara-niambina ny Israelianina daholo farany teo. Lazao ahy raha tsy tanteraka izany teny izany. Izay no valianao voalohany ilay miteny hoe aiza no maha possible an'ilay hoe Rosianina hono no tsisy maharesy. Izay aloha valio. Ary raha naherina tokony sakananao izany teny izany tsy handeha. Ireo filoham-pirenena ngedabe ireo anefa tsy nahasakany an'ilay teny fa izy koa raha tsy mahalala hoe voabaiko anie fa misy mibaiko ary ilay mibaiko ny lohanareo dia izao naniraka azy izao. Ilay naniraka ahy no mibaiko ny lohanareo olombelona fa nareo tsy mahay. Izany no mahatonga anah miteny hoe mba mahaiza mihaino an'izao teny izao aza be famaliana. Aza be famaliana fa mahaiza mihaino. Fa na ny manam-pahaizana ara tsy tonga saina tamin'izao teny izao nefa izy mihatra e. Ny mpandinika rehetra rehetra mba mba mitady hevitra hoe fa ahoana fa izy mihatra e. Ary samy gaga daholo hoe maninona ny Israelianina no arovana nefa ny Ukrainiana ary tsy mba arovana. Nefa raha ny be ny maty ary ny be maty ary any Ukraine. Tsisy miaro. Raha tsy mimenomenona ilay président Ukraine hoe efa tsy mety intsony kosa nge ny ataonareo e. Ary mahita ny fihazakazahan'i Russie miditra amin'izay vao tonga saina. Nefa ilay Israeliana tsy maninona tsy maninona narovana tsara mihitsy. Nefa izy manana fitaovam-piadiana. Mbola narovana ihany. Zatra mahavariana be mihitsy izany. Ny ny Israeliana manana le inona moa? Misy an'le dôme de dôme bouclier zay ny anarany zany. Tena mahavita miady amin'ny rehetrarehetra miaro tena amin'ny missile. Fa mbola nampiana fiarovana foana. Satria maninona? Satria le tenin'Andriamanitra hoe ambeno tahaka ny fiambina ondry izy e. Io! Ambeno tahaka ny fiambina ondry izy. Dia nampiharina. Koa raha ny filoham-pirenena manerana an'ity tanin'ireo miseho le ngeza be ireo ary moa nanaraka ny tenin'Andriamanitra, iza ianao? Iza ianao izay mahita sy mandre ahy io no miseho mamaly? Fa misy daholo ange io teniko io e! Misy daholo ilay teniko, iza ianao izany ny hamaly an'io? Fa raha vao io izany no nitranga, aza mamaly intsony ianao. Metimety aminao hidio amin'izay ny vava, izay metimety kokoa. Dia mahaiza mihaino ny teny marina amin'izay an! Henoy ilay fampianaran'i Yehosua. Henoy ilay fampianaran'i Yehosua fa fitiavana anao daholo izao teny izao. Fanaporofoana aminao hoe tsy misy afaka miala amin'ity Andriamanitra marina ity anie e. Fa teny navoakan'io Andriamanitra io nge dia nihatra daholo ny tiako tenenina e. Ary ny filoham-pirenena amerikana, frantsay, ny ny anglisy sy ny alemana tsy mahafantatra hoe misy tenin'Andriamanitra mandeha nge ao. Dia io tenin'Andriamanitra io nge no appliquer-ny zareo. Ary tsy misy afaka mamaly mihitsiny an. Satria manjary raha misy miady amin'izao ny Israelianina dia ny tranga eo manjary tsy ino moa tsy voa tsy voary izy dia mety ho potika dia tsy ho avy nefa ilay ilay hanapotika an'izao tontolo izao sady hanapotika anazy. Satria ilay ho avy fara farany hamely ny Israelianina eo dia sady hamely ny Israelianina no hamely an'izao tontolo izao, efa izy io hitantsika miady ao Ukraine io izy. Russie izany teneniny izany. Ho avy izy hamely anareo rehetra rehetra fa tadidio izay teniko izay. Tsy misy me miady aminy nareo. Henoy indray ny fanaporofoana. Hiditra eo amin'ny fanaporofoana tsika fa aloha jerevantsika indray mandeha ilay teny hoe avereno amin'ny taniny ny Israelianina. Ary rehefa niverina ao amin'ny taniny izy dia namoaka baiko io dada Yavah io hoe aleo izy tsy hizara roa intsony satria nizara roa izy taloha. Dia ny Joda sy ny Israelianina nizara roa zareo taloha. Dia aleo izy tsy hizara roa intsony fa ho anankiray ihany ilay firenena. Iza no afaka mandidindidy ohatran'izany raha tsy io Andriamanitra io? Rehefa niverina ao amin'ny tany tokoa ny Israelianina dia tsy mba nizara roa fa anankiray ihany ilay firenena. Ndao aloha jerevantsika ilay teny hoe nizara roa tokoa izy tany aloha tany an. Ndao ange jerevantsika izay tenin'Andriamanitra izay araka ny Mpanjaka voalohany toko voalohany Mpanjaka voalohany toko faha 11 29 40. Mpanjaka voalohany toko faha 11 hoe nizara roa ireo fanjakana ireo tany aloha tany. Toko faha 11 dia andininy faha 29 faha 30. Mpanjaka voalohany toko faha 11 andininy faha 29 ka hatrany amin'izay hiafarany ao. Ary tamin'izany andro izany raha niova, raha nivoaka avy tany Jerosalema Jeroboama, dia nahita azy teny an-dalana ary Ahia Silonita mpaminany, satria resaka mpaminany foana ity mandeha ity. Dia hoy ianao hoe, ary ianao koa izany ve mpaminany matoa miteny ity teny ity? Ho hitanareo eny fa aleo arahana fotsiny ny teny. Dia nahita azy teny an-dalana Ahia Silonita mpaminany, ary Ahia nitafy lamba vaovao, ary izy roalahy ihany no tany an-tsaha. Dia noraisin'i Ahia ny lamba vaovao izay nitafiny, ka notriariny 12, ary hoy izy tamin'i Jeroboama, Raiso ho anao ny tapany folo, fa izao no lazain'i Yavah Andriamanitry ny Israely, Indro izao efa nendaka ny fanjakana ho afaka amin'ny tanàna tanan'i Solomona, ary homeko anao ny firenena folo, nefa ny firenena iray dia dia mbola havela ho azy ihany noho ny amin'i Davida mpanompoko sy Jerosalema, tanana izay nofidiko hatrany amin'ny tamin'ny firenen'Israely. Andininy fahatelo amby telopolo, Satria efa nafoy ahy izy ka niankohoka teo anatrehan'i Astarte, ity izany ilay ilay mpanjaka Solomona izany lasa nivadika nanompo sampy, dia tezitra Andriamanitra, dia nozarainy roa ny fanjakana. Izay ilay izy izay. Sy Keno, ka niankohoka teo anatrehan'i Astata, Astarta, andriamanibavin'ny Sidonianina, ary Kenosy, Kemosy, andriamanitr'i Moaba, ary Milkoma, andriamanitry ny tanàk'i Amona, Fa tsy nandeha tamin'ny lalako hanao izay mahitsy eo imasoko sy hitandrina ny didiko sy ny fitsipiko tahaka an'i Davida rainy. Nefa tsy hesoriko eo an-taniny avokoa ny fanjakana rehetra fa hampitoeriko ho mpanjaka ihany izy amin'ny andro rehetra iainany noho ny amin'i Davida mpanompoko izay nofidiko, satria izy no nitandrina ny lalàko sy ny didiko. Fa hesoriko eo an-tanan'ny zanany kosa ny fanjakana ka homeko anao nefa ny firenena folo ihany. Andininy fahenina amby telopolo, Fa firenena iray ihany no omeko ny zanany mba hisy fanilo ho an'i Davida mpanompoko eo anatrehako mandrakariva any Jerosalema, tanana izay nofidiko ahy hametrahana ny anarako. Andininy 37, Ity ny tantarany hoe misy mihitsy ilay nizara roa izy an. Ary ianao no halaiko hanjaka amin'izay rehetra irin'ny fananao ary ho mpanjaka amin'i Israely. Izay. Ka eto izany dia voalaza amin'izay hoe ny eo ajanona sisa ary amin'ny taranak'i any amin'i Solomona izany dia Joda sy Benjamina. Izay ilay izy e. Fa ary amin'ny taranak'anak'i Israeliana kosa anie dia ho entin'ity atao hoe Jerobeam, Jeroboama ity ary ny fanjakana fony, ny firenena fon'ny Israely izay no entiny, ny taranaka fon'ny Israely izany. Nizara roa zareo. Dia izay nahatonga ny hoe lasa nisy ry Israeliana ary nisy ny atao hoe Joda. Joda sy Benjamina no miaraka, ary ny ankilany Israelianina. Folo eo amin'ny ilany, fanjakana iray, roa ny eo amin'ny ilany, fanjakana iray. Ary miady tsy an-kijanona mihitsy ny moa ireo. Hatramin'izy voan'ny sesitany, mbola miady ihany izy. Dia tany moa izy dia rava tany izany. Dia namoaka teny amin'izay Andriamanitra hoe, rehefa miverina izy dia atao fanjakana tokana. Dia hitanareo hoe lasa Israelianina tokana ny amin'izao fa tsy misy intsony ilay Joda sy Benja, ilay hoe Joda sy Israelianina. Rava ilay izy izany, tsisy an'izay intsony. Ndao raha vakintsika amin'izay ilay tenin'Andriamanitra mikasika amin'izay. Any amin'ny bokin'i Ezekiela no vakintsika. Ao jerevantsika kely an, bokin'i Ezekiela toko faha 37 andininy faha 22 no vakintsika avy hatrany amin'ny anaran'i Yehosua. Ezekiela 37 22. Ezekiela toko faha 37. Ezekiela 37 22. Aleo hatrany dia vakintsika andininy faha 21 hatrany hoe famerenana ny Israelianina amin'ny taniny. Manomboka amin'ny 21 ka hatramin'ny 22. Dia lazao aminy hoe, Izao no lazain'i Yavah Tompon'ny maro, Indro izao haka ny zanak'Israely avy any amin'ny jentilisa. Io ary ilay teny. Ho alaiko avy any amin'ny jentilisa, izay nalehiny. Eny, hangoniko avy any amin'ny manodidina any izy ka ho entiko ho any amin'ny taniny. Jereo hoe averin'Andriamanitra ho any amin'ny taniny izany, iny ilay noteneniko teo. Ary ho ataoko firenena iray any amin'ny tany izy, dia any an-tendrombohitry ny Israely, ary ho mpanjaka iray ihany no ho mpanjakan'izy rehetra, ka tsy ho firenena roa intsony izy, ary tsy hisaraka ho fanjakana roa intsony. Tena tanteraka mihitsy rehefa niverina amin'izay ny Israeliana tao amin'ny taniny, tsy nisaraka roa intsony fa anankiray ihany. Mbola hilaza ve ianao fa mbola maherin'io Andriamanitra io ianao? Fa izany teny rehetra izany ange dia nitranga daholo e, hatrany amin'ny fiambenana ny Israel mandraka androany, hita amin'ny masonao. Izy lasa tsy firenena roa fa firenena anankiray, hita amin'ny masonao. Ary amin'izao tsika miteny izao an, dia ny Israeliana dia taritin'ny Andriamatoa Benjamin Netanyahu. Izy ny Praiminisitra Israeliana izao izay mibaiko sy mitazona ny fahefana ao. Hilaza ve ianao fa mbola mahery noho izany Andriamanitra izany? Hilaza ve ianao fa mbola hi-défier an'izany Andriamanitra izany? Samia mieritreritra, samia mieritreritra tsika. Fa izany le atao hoe Andriamanitra miteny ka tsisy masakana ary milaza ka tsisy matohitra. Mbola hamaly ve ianao mbola mahery noho izany Andriamanitra izany? Nefany dia hitanao maso tsara fa tsy anankiroa intsony ny Israel amin'izao tsika miteny izao fa ray tokana izy ary misy président anankiray ao aminazy ao amin'izao. Ary praiminisitra anankiray, ny firenena anankiray. Tanteraka hitan'ny masonao izany. Teniny izany tanteraka izany. Ilay Israelianina naverinao amin'ny taniny. Tanteraka izany. Omeko anao teo ny daty. Tamin'ny 1822, ary ny Amerikana no laharana namerina anazy tao. Dia izy io miambina anazy io. Ary ambeny takina fiambina ondry. Dia niambina tokoa ny Amerikana. Hitantsika teo rehefa hotifirin'ny Iraniana izy tamin'ny iray volana latsaka teo. Niambina ny ny Amerikana, niambina ny Frantsay, niambina ny Anglisy, ary niambina koa ny Alemana efa mba nitsofoka niditra an-tsiratra, an-tsehatra. Mbola hamaly ve ianao? Hoe mbola misy mahery noho izao Andriamanitra tohiko aminao izao? Fa io ilay tsy tia fahotana, io ilay niteny hoe za tsy mihaino ny mpanota. Ary izany ny ampianaran'izao izay ady azy ao, mitaona anao tsy ho mpanota mba ho tonga amin'izao fahamarinana lehibe izao. Ary io Andriamanitra io amin'izay no niteny hoe miomàna ianao fa ho resin'i Rosia daholo. Dao ary tsika hiditra amin'izay saha sehatra izay amin'izay. Hiditra amin'izay sary izay tsika hoe maninona no voateny amin'izay Rosia hoe tsy afaka miady amin'izany nareo. Tsy afaka miady amin'izany na ny Amerikana fa raha vao miady amin'izany dia potika nareo, dia omeko ny valiny potika. Biby tsy azo iadivana izany Rosia izany. Izao fanambarana izao dia efa tany amin'ny 2003 izao no nisy tato amin'ity fanjakan'Andriamanitra ity. Ary tsy ninoan'ny olona mihitsy ny teto ambony tany hatramin'izay. Izao vao tonga saina izay nandre. Nareo ny ampitan-dranomasina moa izany dia be famaliana be indray hoe aiza koa ny hampisy an'izany. Ka nareo tsy nahafantatra n'inon'inona. Tsy omena tsiny eny amin'ny lafiny iray. Ka tsy nahafantatra ary moa nareo. Saingy efa ampahafantarin'i Ziad ahy nareo ankehitriny ambassadeur an'i Osman. Fa izany tantara omeko anao izany dia efa tany amin'ny 2003 daholo izany. Ny momba an'ity Rosia ity. Tadidio fa tamin'izany taona 2003 izany dia mbola vao avy potika izy anie. Tsy matanjaka anie Russie tamin'izany 2003 izany lazaiko anareo. Ary izany mahatonga ireo tsy mino anazy mihitsy hoe io dia vita napotika ny Amerikana izao tontolo izao. Potika ny tsara mihitsy io. Ary lazaiko anareo mihitsy fa tena tsisy dikany aminy manapotika an'io. Biby io hitanareo io. Biby io hitanareo io. Tsy midera Russie akory ny zay raha miteny eto an, sanatria. Tsy midera an'iza n'iza fa le Andriamanitra anay midera anay. Fa ny teniny no tsy maintsy tanteraka na tiana na tsy tiana, dia zay omena anareo manome hafatra sy ady ahy hoe miomàna. Miomàna fa tsy hisy hevitra intsony. Ary zahanareo nahita ny hoe rehefa misy trano mirehitra ka misy pompier antsoina ange e! Hoe pompier avianao aty satria misy trano mirehitra, rehefa tsy mire, rehefa tsy miantso ianao dia may eo ianao. Ary ohatran'izany ity, rehefa mandeha ity teny ity, ity ny fanavotana anao. Ity teny ity no manavotra anao sisa. Mahaiza manavo-tena fa tsy maintsy miato io na tiana na tsy tiana. Tsy maintsy miato io na tiana na tsy tiana. Dia hiditra amin'izay tsika hoe maninona izany no niteny ny ambassadeur ny USA hoe tsy afaka miady amin'i Rosia izany nareo. Valiny, Atra tahaka an'io teny tsy azony valiana io mihitsy koa ilay ny histoire ny Israeliana. Dia io Andriamanitra lehibe izay naniraka anah io ihany koa no miteny izao fanambarana izao aminareo an, ary mahaiza mihaino nareo. Mahaiza mihaino. Mahaiza mihaino. Hovakintsika ny tenin'Andriamanitra ny bokin'i Jeremia indray toko voalohany. Jeremia toko voalohany andininy faha-14 sy ny faha-15 no vakintsika voalohany, mihaino daholo tsara tsika rehetra. Fanaporofoana amintsika hoe tsy maintsy tanteraka ny teny, hiditra ao amin'ny resaka Rosia indray tsika hoe ahoana moa ny ilazanao fa tena tsy azo resena io? Ka ohatran'ilay teny teo ihany io. Raha afaka nanohitra an'ilay teny teo nareo an, dia afaka manohitra an'ity teny ity. Fa rehefa tsy afaka nanohitra an'ilay teny teo nareo an, dia tsy mahazo manohitra an'ity teniko ity ihany koa nareo ny dikan'izay. Jeremia toko voalohany an, donc henointsika tsara mihitsy e. Dia samia mandinika tsara sy mieritreritra hatrany amin'ny mpanjakan'ny tany, hatrany amin'ny praiminisitra maneran-tany, hatrany amin'ny rehetrarehetra manerana an'izao tontolo izao. Samia mandinika tsara manoloana an'izao teny izao hoe manahoana ianao manoloana an'ity teny ity fa tsy maintsy mihatra ity teny ity na mety aminao na tsy mety aminao dia tsy maintsy mihatra ilay teny. Jeremia toko voalohany manomboka amin'ny andininy fahefatra ambin'ny folo. Dia hoy Yavah tamiko, Hirohotra avy any avaratra ny loza-hanjo ny mponina, a, ny loza-hanjo ny mponina rehetra amin'ny tany. Izany hoe miomàna ianao izay mponina eto ambonin'ny tany fa avy any avaratra ny loza hamely anao. Amin'ny teny frantsay moa dia hoe septentrion. Any amin'ny extrême mihitsy ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra ihany koa, any amin'ny teny frantsay any. Ary ny atao hoe septentrion dia ny any amin'ny farany avaratra amin'ity tany ity. Ary raha maka ny avaratra tsika amin'ity tany ity, dia rehefa maka avaratra ianao ny eto amin'ny soratra masina foana, satria ilay soratra masina foana izao no tanteraka ny teniny, hitantsika io izy io. Dia aleo mihitsy maka ny soratra masina ho référence amin'izay a, rehefa mijery hoe aiza moa izany ny ny afovoany, raha hijery ny afovoany amin'ity tany ity a, dia Israël ny afovoan'ny tany. Izao indray tsika hamaky ny bokin'i Ezekiela, Ezekiela 38 12 a, aloha antsika hoe aiza izany ny hijerevana ny centre raha ohatra ka miteny ny soratra masina dia omeko anao indray ny valiny. Ezekiela 38 12 a, vakintsika amin'ny anaran'i Yehosua, ny tantaran'ny zanak'Israely. Ezekiela 38 12, Mba hamabo sy handroba ary hamely indray izay efa rava, saingy vao misy mponina ankehitriny izao. Io izany ilay Israeliana niverina amin'ny tany hoe izao vao misy mponina izy. Ary ny firenena izay nangonina avy tany amin'ny Jentilisa, tsy iza ilay firenena nangonina avy any amin'ny Jentilisa fa Israel. Ary ny ary ny ary omby sy fananana dia ireo izay mitoetra ao amin'ny foiben'ny tany. Ny foiben'ny tany izany amin'ny soratra masina tanteraka io daholo ny teny dia Israel ny atao hoe foiben'ny tany. Israel ny foiben'ny tany ka raha vao miresaka hoe any avaratra sy atsimo sy atsinanana andrefana dia Israel foana ny repère araka ny tenin'io Andriamanitra marina. Tsisy afaka mamaly io. Koa ny président amerikana ary io nanaraka automatique tsy afaka namaly. Président frantsay nanaraka automatique tsy afaka namaly, izy ny pré filoha ny ny inona moa ny ny europeana zao, union européenne izy ny lehibe ao, nanaraka automatique ny anglisy tsy afaka namaly, manaraka automatique ny alemana tsy afaka manaly namaly, retraretra zany tsy afaka mamaly, de ianao no iza no mbola afaka hamaly ianao? Hitanao mieritreritra amin'izany teny zany fa tena tsy misy azo ivaliana mihitsy anie le teny e! Ka raha miteny hoe avy any avaratra zany an, de ny centre zany an Israël. Ka iza zany le ao avaratra? De rehefa jerevantsika ny eo amin'ny avaratra de ny avaratra an'i Israël anie Moscou e! Russie e! Ndao tsika hijery an'izay sary izay vetivety aloha anie manana sary carte sary tany anao de za tsika misy sary tany ihany ty azontsika ampiasaina, tsy haiko na ho tonga eo ihany tsika, ie io ary izy io. Ouh. Dia io zao, ty zao Madagasikara, dia ty zao an, eto zao iza moa? Ty zao an'ny Israël zany ty. Io zao Liban, dia ty Israël ty an. Io Israël, aleo capter-tsika mihitsy ny nord, nord magnétique, ataontsika nord magnétique izy an, dia am'zay tsy afaka mihetsika zany. Zao, io. Dia miakatra tsika any ambony an. Dia ny ato ambanin'ny ambony, ny ambony, niakatra zao ny sary, niakatra ny sary an, dia jerevo am'izay fa tonga ato Rosia tsika rehefa kelikely eo. Io, io ary Moscou eo ambony io. Nampidiniko mahitsy ohatran'izao mihitsy ilay izy an. Dia hatrany dia io mivandravandrana be io am'izay an, Moscou, io e, ito. Russie ny eo ambony eo rehefa mijery nareo. Io Russie. Voilà, vao miteny Moscou tsika mantsy dia fantatsika fa Russie ny dikan'izay. Io izy io. Io ny tany Russie io. Nahita Moscou tsika teo mantsy io. Aiza izy teo? Aiza tsy efa tsara. Io hitantsika teo izy io fa tsy hitako indray nalehany teo nankaiza nga izy teo. Lasa mihitsy ny izy teo. Zao le vetsika indray mandeha. Zao an, de io, zao. Io izy io. De raha midina eto ambany tsika zao an, de io Israël, ito Israël ito, io mivandravandra be io. Io Israël ity ambany ity io. Israël zao io tazanareo io. Io Israël io. De mba ampiakarintsika amizay izy an, ataontsika tsy mihetsika mihitsy fa de miakatra fotsiny mankany tanana, satria ny avaratra monko ambony ny dikan'izay, any ambony any. De efa tonga ambony eo tsika, de hitantsika tsara amizay fa môzy koa ny mivandravandra be ato ambony ato amizay. Lasa nieva-karenana ary indray ny sarintsika. Ity izy ity, io. Io e, lasa any ambony loatra aho teo. Io izy io. Io Moscou io an, avaratra, rehefa miainga avy aty ambany tsika, dia any amin'ny farany ambony eny an, Moscou no ao ambony eo. Tsy ny tanin'i Moscou dia tapitra. Zay. Dia io ilay voalazan'ny soratra masina hoe any amin'ny farany avaratra ny loza miely ny tany rehetra. Averintsika vakiana amin'izay ilay izy teo arany. Jeremia un, Jeremia un 14, Henoy ange ity ho anareo rehetra dia izany hoe dia miomàna izany, efa miteny Ziadia hoe ho avy ny loza hamely ny tany rehetra ka dia miomàna fa avy any avaratra ilay izy an, any amin'ny farany avaratra, ohatran'ny lasa nisy couleur mavomavo tampoka sa zao mihitsy ny couleur-n'izy io? Dia hoy Yavah tamiko, Hirohatra avy any avaratra ny loza hanjo ny tany, ny mponina rehetra amin'ny tany. Dia mbola henoy ilay teny an. Fa indro antsoiko ny fihena rehetra amin'ny fanjakana any avaratra, hoy Yavah. Dia tonga izy ka samy hametraka ny seza fiandriany eo anoloan'ny, aiza izy teo? Bitika teo izy. Ka samy hametraka ny seza fiandrianany eo anoloan'ny vavahadin'i Jerosalema avokoa, hamelezany ny mandany rehetra manodidina sy ny tanàna rehetra any Joda. Izany hoe, mazava be izany fa tena mivadika mihitsy ny tantara, ny tena marina eto hoe, ho avy ny fihena avy any avaratra ary hamely ny tany rehetra rehetra mihitsy izy, ary tena hifara, hatrany Israel ho asiany daholo izany. Ka eto izany dia hoe hamely an'izao tontolo izao ilay fanjakana avy any avaratra. Eto aloha izy dia mbola tsy fantatsika hoe izy io fa ho tenenina izy avy eo hoe Rosia io tenenina io, Rosia. Eto aloha izy dia mbola manazava fotsiny hoe misy fanjakana avy any avaratra hamely. Dia any avy any amin'ny farany avaratra izy. Ka Rosia no amin'ny farany avaratra ao. Hamely an'izao tontolo izao. Dia io izy io vao mamely anareo io izy. Mamely ny Ukrainiana. Tsy azo atao n'inona intsony. Iza no mitarika anazy? Tsy olombelona. Fa za dia manome valy anareo, tsy olombelona. Ny mitarika an'io sary io dia tsy olombelona. Ka mba tonga saina. Ndao vaky ary ny Isa 14. Isa toko fahefatra ambin'ny folo an. Hovakintsika manomboka amin'ny andininy faharoa ambin'ny folo. Henoy tsara ity. Isa 14 12 izany an, vakintsika. Voninahitry Dada Yavah Joshua. Endrey latsaka avy tany an-danitra ianao ry ilay fitarik'andro zanaky ny maraina. Eto izany dia misy fitarik'andro ka kintana moa no atao hoe fitarik'andro izany avy eny ambony eny ny dikan'izay milatsaka amin'ity tany ity. Ilay fitarik'andro zanaky ny maraina, voakapy-anjera amin'ny tany ianao an, ry ilay mpandripaka firenena. Misy mpandripaka firenena izany milatsaka mankety amin'ny tany ny dikan'izao. Dia ho aiza hono izy? Inona no ataony? Ity izany tsy olombelona fa raha vao kintana izany moa dia zatra zavaboary avy eny amin'ny lanitra iny avy eny amin'ny lanitra ambony iny an, ireo extraterrestre ireo izany resahana izany. Extraterrestre ity resahana ity, anareo any ampitan-dranomasina any efa be dia be ny mahafantatra extraterrestre, dia efa vao miha mahafinaritra be izany, sady efa hainareo ilay sary izany. Ianao ary dia efa nanao an'ankampo hoe, any an-danitra no hiakarako, izany hoe hiakatra any ambony any hono izy ity, Ary any ambony kintan'Andriamanitra no nandratako ny seza fiandrianako, izany hoe extraterrestre anankiray, hi-defier-n'Andriamanitra ilay Mpamorona sy nary lanitra sy ny tany. Hi-defier-n'Andriamanitra izany izy ity ny dikan'izao. Sady mijery ihany teknisiana fa miova be ny sary. Ary ambony kintan'Andriamanitra no nandratako ny seza fiandrianako, izany hoe Tena mi-defier an'Andriamanitra tanteraka mihitsy izy izany an! Dia no tsara ange ny zavatra teneniny e! Hipetraka eo ambony, hipetraka eo an-tendrombohitra fivoriana any am-parany avaratra aho. Izany hoe raha ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra eto izany dia ity extraterrestre devoly anjely nivadika ity, satria anjely nivadika mihitsy ireo izany, dia tena mitady hanohitra an'ilay Avo Indrindra izy an! Ary aiza izy no hipetraka? Any amin'ny fivoriana any am-parany avaratra. Izany hoe hitarika ny fivoriana any am-farany avaratra izy izany an. Izany hoe ireto extraterrestre izay lazain'ny Soratra Masina fa latsaka ety an-tany ireto dia ho any amin'ny farany avaratra izy an. Ho any Russie ny dikan'izay. Satria hitantsika fa ny farany avaratra miala an'i Israël ange ka i Russie e. Ohatrany hoe ahoana moa ny confirmer-nao avy hatrany fa Russie io? Ho avy eo ny teny fa alefantsika tsikelikely e! Dia henoy nge e! Dia hiakatra ho any ambonin'ny havoanan'ny rano aho sisa, eto izy izany dia hoe hitarika ny fivoriana any am-parany avaratra. Mazava izany fa any ny fivorian'izao tontolo izao indray. Hivadika mankany indray izany ny fivorian'izao tontolo izao. Ary hitantsika amin'izany ny fafirodirodian'izay mahatakatra. Fa tsisy afaka mihetsika manoloana an'i Russie izao tontolo izao. Ny atidohan'ny zahatra ao Russie izany lazaiko anareo fa tsy olombelona ny ao. Tsy mahatakatra an'izany nareo. Hitanareo eny ihany ny toy ny tantara e. Aza mba miteny mihitsy hoe ka ny Amerikana ange no matanjaka indrindra sy ny OTAN e. Valin-teny omeko anao non, zéro zany. Reo fotsiny tsy avela mihetsika dia tsy mahazo mihetsika. Mbola herin'i dada Yavah sy Yosua tsy mampihetsika an'ireo. Nefa ny zao efa tsy efa tsy tana efa tsy tazomina intsony izy. Izay no mahatonga an'io zatra io fa mandeha. Toy izany hoe hipoaka ve ny bomba nucléaire? Aleo aloha ho voavonjy ianao. Fa tena ho apoaka mihitsiny io. Toy izany ianao ve manapoaka anazy? Za tsy niteny hoe za anie napoaka an'io an. Fa hipoaka izy ary tsy maintsy mipoaka izy na tia na tsy tia. Ary tena hipoaka mihitsiny izy ary tsy anankiray fa maro. Hiakatra ho any ambony havoanan'ny rahona ka tahaka ny avo indrindra sy ny maro samihafa. Eo izany izy ilay hoe tena mi-defier an'Andriamanitra mihitsiny izy. Mpiady amin'Andriamanitra io, mazava fa tsy olona io ny dikan'izany. Raha ianao izay olona kely io ve dia hahavita hiady amin'ilay mamorona anao? Fa ireo matoa mahavita miady, any amin'ilay mpamorona mihitsy izy miady, biby io fa tsy olona. Ary izay no tonga nampiteny hoe, ary izy lehely lasa nankany amin'ny farany avaratra e! Ka ataonao ahoana ny hiady amin'ny biby? Ianao izay olona kely io. Ary ilay biby iadivanao zavatra ilay avy ao amboninao ao. Mahafantatra an'izany resaka izany daholo na président amerikana na président frantsay na président-n'ny rosiana na président-n'ny sinoa na ny président mondial mahay an'izao teneniko izao hoe misy force ao ambony ao izay atahoran'ny olombelona. Nefa ny io force atahorany io biby ny atahorany fa tsy le Andriamanitra namorona anazy. Le namorona anle biby tsy atahorany fa le biby hitan'ny maso no atahorany. Mampiomehy kely le olombelona tahaka ny rehetra rehetra izay mitovy hevitra aminareo an, le tsy tia an'ity fahamarinana ity. Ilay biby namboarina indray no atahorany fa tsy le nanamboatra an'le biby no atahorany. Satria matoa misy nanamboatra, iny izany no mahery e. Nefa ny mahavariana ny anareo le nana le namboarina eo ambony lohanareo no atahoranareo. Dia le extraterrestre nareo le extraterrestre mampianatra anareo ovni, zany no atahoranareo. Fa tsy le Andriamanitra tompon'ny hery sy ny fahefana nanomena azy ny saina sy natonga anazy ary tamin'ity teny tany ity. Zany no tsy mba atahoranareo. Satria ny teniny io milaza io hoe za tsy tia mpanota. Dia zay le tsy tianareo zay teny zay. Kanefa, nga nareo afaka miala amin'io teniny io? Hoy izy le olona hoe zay mi-parie aminao fa tsy marina zany teninao zao, aza miteniteny foana. Olombelona kely ihany ianao fa aza manao an'izany. Ary raha diso izany teniko izany dia tokony tsy niaro ny Amerikana, tsy niaro ny Israeliana. Fa matoa izy niaro, voadidy izy ny dikan'izay. Ka ianao angaha mahery noho ny Amerikana? Ianao angaha mahery noho ny Frantsay, président frantsay? Ianao angaha mahery noho ny Anglisy sy ny Allemagne? Ao zareo, ireo ange ny force ny OTAN e! Ary raha ohatra ianao ka momba an'izany hoe Amerikana sy ny Frantsay sy ny sy ny Alemaina sy ny Anglisy izany e! K'ireo mihitsy ange no nanaraka an'ilay baikon'io Andriamanitra toriko aminao io e! Ilay tenin'Andriamanitra tato no nibaiko anazy, dia ohatr'izany koa io. Ity teny ity no mibaiko an'i Rosia hoe ataovy ny ataonao fa tsy mahazo mijanona intsony ianao. Didiana ianao tsy maintsy manao ny ataonao hatramin'ny farany, satria tonga ny fotoana tsy maintsy manao ny ataonao ianao. Ary efa ho avy ny hamaliana anao mantsy. Ary ilay biby. Ahoana moa ny ilazanao ry ambassadeur ny Osoa fa tena ah, ho vakintsika indray ny teny manaraka hoe ahoana moa ny ilazanao fa tena io mihitsy ny biby a ary tena mi-confirme tena 100% ianao. Ndao vakintsika indray ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jeremia 6:22. Jeremia 6:22 indray jerevantsika. Jeremia toko fahenina andininy faharoa amby roapolo andao ange henointsika tsara ity teny ity. Manome toky sy andininy anareo foana dia nareo kosa anie mba jerevo le teny. Satria manomboka eo tsika mahita fa tanteraka daholo ny tenin'io Andriamanitra na lay mampiambina ny Israelianina io. Vao iray volana latsaka teo no nahitantsika an'izay eo an. Niara-nahitsy izao tontolo izao. Dia milaza aminao koa fa tsy maintsy tanteraka ity teny ity ary tsy azonao toherina io. Satria ilay nandidy ny ny amerikana no mandidy koa tsy maintsy misy zao rehetra rehetra zao. Ilay nandidy ny frantsay izay tsy fantany akoriny, ilay mandidy anazy no miteny koa hoe tsy maintsy misy ity teny ity. Hitanao amin'izany fa tena tsy azo toherina mihitsy ilay fampianaran'i Yahoshuah an. Izany no natao hoe ilay Andriamanitra mahery ilay tsy tianao nefany an, tsy azo iadivana izy e. Tsy misy Andriamanitra afaka manohitra anazy izany, izany tsy mi-existe izany. Aty iarahantsika mahita ny sary. Gaga zao ny Rosiana mety hoe ary misy baiko mandeha be ko baiko lesiko. Tsy azo atao niniana izany io. Jeremia 6:22 vakitsika amin'ny anaran'i Yehosoa. Izao no lazain'i Yavah, Indro misy firenena avy any amin'ny tany avaratra, dia firenena lehibe mitsangana avy any amin'ny faran'ny tany. Zay ary ilay izy hoe avy any amin'ny faran'ny tany io resahana io zany an, avy any amin'ny faran'ny tany io resahana io. Izany hoe ity firenena lehibe ity zany an, izay hitsangana avy any avaratra dia avy any amin'ny faran'ny tany mihitsy izy. Ka raha miainga avy ao Israely ianao mijery any amin'ny faran'ny tany any avaratra any an, dia Rosia mihitsy no tsindriana ao amin'io toerana io, izy no force ao ambony eo. Rosia ilay izy, izay efa io miady amin'i Ukraine amin'izao tsika miteny izao, efa manomboka ilay ady lehibe farany. Tanteraka ilay tenin'Andriamanitra. Tsy misy azonao valiana mihitsy na ny kely aza araka ny tenin'Andriamanitra izay nomeny anao teo. Ary ho jerevantsika indray ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jeremia 46 20, manome teny be dia be mihitsy aho. Jeremia 46 20, ndao ange tsika hamaky an'izay teny izay hoe Jeremia 46 20. Manome an'ity teny ity mba hahatonga anao ho tonga saina hoe tsy afaka miady amin'izao Andriamanitra izao nareo olombelona fa petratrara. Jeremia 46 20. Hovakintsika amin'ny anaran'i Yahoshuah ho voninahitry ny anarany. Lazako kely hoe fa Jeremia toko faha 50 a, andininy 41 42 no efa jevantsika fa mihoatra kely. Jeremia 50 a, 41 42. Jeremia 50 azafady indrindra. Jeremia 50 a, 41 42. Jerevantsika kely ity teny Jeremia 50 a, alaiza. Jeremia 50 a. Dia 41 ary 42 dia hitantsika mihitsy hoe. Avy any amin'ny farany avaratra mihitsy ity loza mandeha amin'ny tany ity. Jerema, Jeremia 50, 41, 42. Indro misy firenena avy any avaratra, dia firenena lehibe sy mpanjaka maro no mitsangana avy any amin'ny faran'ny tany. Io ilay izy io. Tsipìka sy lefona no entiny. Loza be sy tsy mamindra fo izy, ary ny feony dia mirondrona toy ny ranomasina, sady mitaingin-tsoavaly izy, ary voaomana tahaka ny lehilahy ho ao amin'ny ady hamely anao, ry Babylona zanakavavy. Ny Babylona ny taranaka ratsy fanahy rehetra rehetra zao. Ny ratsy saina rehetra amin'ity tany ity. Babylona mpanao ratsy. Miomàna ianao. Avy any amin'ny farany avaratra ary tena mahatsiravina be hoy ry zareo. Tsy mamindra fo izy. Ny feon-dry zareo dia ohatran'ny ranomasina mihitsy izy rehefa mandeha. Noho ny hamaroany ny dikan'izany. Izany sary rehetra rehetra izany izany ho antsika eto izay mihaino dia tena manambara ny loza mihatra amin'ity tany ity fa avy any amin'ny farany avaratra ny loza hamely ny tany. Ambarana antsika ny teny aza dia hoentinao misaina. Fa ilay Andriamanitra niteny hoe ambeno tahaka ny fiambina ondry ny Israel dia nanao an'izay asa izay tokoa ny Amerikana, ny Frantsay, ny Anglisy, ny Alemaina sy ny maro samihafa niaro ny Israeliana tsy tsy ho vonoin'ny Iran teo. Izay Andriamanitra nanome baiko ary tsy azo notoherina izay mihitsy ny ary namerina ny Israeliana ny taniny koa ireo olona ireo dia ny Amerikana sy ireo tanina ireo. Nahazo baiko mamerina anazy ao amin'ny taniny, dia tsy misy afaka namaly mihitsy na ny kely aza. Dia izay Andriamanitra izay indray no miteny ankehitriny hoe, Rosia no hamely anareo amin'ny andro farany. Izay Andriamanitra izay no niteny an'izay indray. Ndao ary tsika hamaky an'izay teny indray. Aiza moa misy an'izay teny izay zany hovakintsika indray ilay izy ao amin'ny bokin'ny Ezekiela toko fahavalo amby 30 no vakintsika, raha ao am-pelatanana ao izany, Ezekiela toko 38. Ary eto isika dia hahita fa hitarika ny firenena rehetra ny Rosianina, ao anatin'izany ny Afrika. Fanambarana efa tany amin'ny 2003 daholo izany fanambarana izany. Raha ho an'i Madagasikara dia efa nino an'izany teny izany ny Malagasy tamin'ny 2003. Nampianarina taty amin'ny tanin'i Madagasikara izany tamin'ny radio sy ny televiziona. Radio moa no tena nalaza be tamin'izany teto amin'ny faritr'i Madagasikara, Antananarivo, Ambohidrapeto. Satria moa izany sady misy station radio no misy television izao station hitanareo amin'ny chaîne Yahosoa TV io. Raha aty Madagasikara aza dia misy chaîne television no manana chaîne radio izy. Dia tamin'izany taona 2003 izany no nivoahan'izao fanambarana izao. Izay Rosia tamin'izany fotoana izany dia tamin'ny 2003 dia firenena malemy vao avy potika izy tamin'ny président Mikhail Gorbatchev izay potika ny fanjakana rosianina ilay atao hoe URSS tamin'izany fotoana izany. Potika izy ary rava ary tsy misy fahefana mihitsy. Tamin'izany rosianina malemy be izany mihitsy, azo lazaina mihitsy tena satria nopotehin'ny OTAN izy an. Rava ny OTAN mihitsy ry zareo ary izay no nahatonga an'io problème io hoe rehefa rava izy dia hatrany dia nataon-dry zareo izay hahatongavan'ny Ukrainiana ho lasa OTAN fotsiny izao. Izay moa izany dia politika ratsy nataon-dry zareo mpanao politika fa dia tsy mbola hidirantsika fa hidirantsika amin'ny manaraka. Dia ny zavatra nisy izany an, dia raha tamin'izany fotoana nalemy be izany ny Rosia, tsy mba nisy nieritreritra hoe Rosia izany ka hatanjaka be ohatran'ny amin'izao tsika miteny izao. Valin-teny omena anao hoe aiza koa izay Rosia matanjaka izany, rio natao hoe mody maty. Takanao ireny biby ireny? Reny hitanao mody mipetraka ohatran'ny liona, mody mipetraka io, fa rehefa taitra ny lohany io, tonga dia matiny ianao. Ohatr'izany io. Mody maty. Fa biby. Tsy azo sangiana. Efa ameko anao hoe tsy olona no ao. Hainao ny dikan'izay. Ary matoa mifindra any ny fivorian'ny firena mikambana, hoe hitarika ny firena rehetra izy, Aza manantena an'izany amerikana tanjaka zany. Émission ho amin'ny manaraka. Haratra ny amerikana. Zony hoe fa ino ty teneninao? Ka izay mihitsy ny izy e. Famarihana dose ameko anao zany. Tsy maintsy misy zany na tianao na tsy tianao. Satria ilay amerikana ange tsy nahalala mihitsy ny misy mibaiko e. Nefa an'izao dada Malaiava ampianariko anao izao no nanome baiko anazy hoe ambeno tahaka ny fiambina ondry kely izy. Dia tena nihatra tokoa izany teny izany. Tsara antsika mieritreritra sy misaintsaina sady mandinika tsara hoe tsy maintsy misy ilay teny. Io hitantsika Rosianina mitsangana io. Fa angaha moa ny Amerikanina sahy miady amin'ny Rosianina zao? Ianareo no mody miresaka hoy hoy fa tsy mety izany io, tsy mahay miady izany io. Tsy afaka miady amin'ny Rosianina izany ny Amerikana, mahay an'izany ireo. Ianareo fotsiny tsy mahay an'izany fa mahay an'izany ireo. Henoy ary ny teny, Ezekiela 38 a, manomboka andininy voalohany a, hamaranantsika anazy a. Ezekiela 38 a, dia samia mandinika tsara izay nampianariko anao teo ianao hoe zavatra tsy honohono akory izany fa zavatra réel. Iarahantsika mahita mihitsy ny sary anie. Tadidinareo ny teniko fa raha misy ny zavatra zavatra farany fetsy indrindra eto amin'ity tany ity, ny fanjakana fetsy indrindra eto dia ny fanjakana rosiana. Ny matanjaka indrindra eto dia ny rosiana. Fa io no tena fetsy indrindra. Tsisy maharaka ny ataony mihitsy nareo. Jereo arao foana ny zatra ampianariko eto dia hitanareo ny fahatanterahan'ny teny amizay a. Io efa mandeha io izy io. Ezekiela toko 38 a. Henoy indray ary ny tenin'Andriamanitra izay nandeha, ahafantaranao ny fahamarinana hoe izany ve mbola azonao eritreretina intsony hoe hatanjaka ny Israeliana, ny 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 Amerikana sy ny Frantsay sy ny Anglisy sy maro samihafa. Ny OTAN izany miha-malemy, miha-malemy, miha-malemy. Sady didy koa izany. Tsy afaka mihetsika intsony nareo. Didy mandeha izany avy any amin'ilay tompon'ny teny. Miha-malemy daholo ny rehetra rehetra. Satria tsy maintsy hanao ny ataony ilay biby na tia na tsy tia. Lalàna avy any amin'ilay naharan'ny lanitra sy ny tany izany. Tsy maintsy tanteraka ny teniny. Izay no atao hoe Dada Yavah sy Yahoshuah, zanany. Naniraka an'ilay zandriny Yahoshuah, ilay zanaky ny Dada Yavah. Ziady azy ahitan'ny masonareo. Ezekiela 38 un, manomboka amin'ny un jusqu'à hatrany amin'ny sept an, dia avy eo indray tohy hatrany manomboka ao amin'ny quinze jusqu'à hatrao amin'ny seize. Ary izay ny hamaranantsika ny teny. Ezekiela 37 un jusqu'à hatramin'ny sept an. Ary tonga tamiko ny tenin'i Yavah nanao hoe, Ry zanak'olona, manandrifia an'i Goga avy any amin'ny tany Magoga. Izay mpanjakan'i Rosia sy Meseka ary Tobala ary maminania ny hamelezana azy. Io ilay terme hoe Rosia fa tonga. Ary ilay Goga dia fiantsoana ny any tany Rosia ny andrianan'ny Rosiana tamin'ny fotoana taloha. Izay. Ary Magoga, mpanjakan'i Rosia sy Meseka ary Tobala. Izany Magoga izany dia Anisan'ny razambe tany aloha be ny Rosianina zany. Mbola ampianarina antsika rehefa mampianatra ny momba ny amin'izany resaka zany a. Zazavaina antsika daholo zany fa aleo aloha aranantsika fotsiny ilay izy. Ka ataovy hoe izao no lazain'i Yavah Tompon'ny maro, Indro hamela anao aho ry Goga mpanjakan'i Rosia, tena mpanjakan'i Rosia mihitsiny, sy Meseka, Mosoka moa dikan'izany na Moscou, ary Tobala. Tobala moa dia zareo miaraka aminy ao. Andininy fahefatra, Hitarika anao ka nisy masomby ny valanoranonao. Matoa izy izany asiana masomby a, dia taritina ny valanoranony, tsy mety mivoaka izy ny dikan'izay. Tsy mety miady izy. Izay no ilazako aminy hoe, izany Rosia izany no fetsy indrindra. Ny antony, mbola holazaiko anareo ny antony fa izao, ny antony mahatonga azy tsy mety miady, satria raha vao miady eo izy dia potika. Tsy ny amerikanina ny hapotika anazy fa tapitra ny androny. Zay omeko omena anao ny vahaolana. Raha vao izy no mitsangana miady eo dia tapitra ny androny. Dia mody mitarazorazo eo izy. Fa raha ny fitaovam-piadiana zany rosianina zany an, ny lehiben'ny extraterrestre ao ambony ao no miaraka aminy. Ary zany ny teknolojia faratampony raha tsy hainareo. Hoy ianao hoe, marina ve zany? Hay! Dana mankany dia hitanao ilay izy, saingy ianao kosa mety tsy tafaverina raha hitanao izany. Fa maty ihany ianao. Ary hitarika anao ka nisy masom-by ny valanoranonao, ary ho entiko mivoaka ianao sy ny tafikao rehetra, ilay hoe taritina izy hivoaka tao, ary tonga izany fa famoanana azy tany hivoaka tao izany. Didiana izy tsy maintsy mivoaka amin'izay. Tsy mahazo mijanona intsony izy ary tsy mahazo mitaredretra izy. Fa tonga ny famaranana ny tantara nefa misy fandaminana tsy maintsy mandeha ao anatin'izay. F'izy tsy maintsy mivoaka. Ary ho entiko mivoaka ianao sy ny tafikao rehetra sy ny soavaly, dia ny mpitsaingy soavaly, samy mitafy marevaka izy rehetra, dia olona maro be mitondra ampinga lehibe sy ampinga kely ary samy mitan-tsabatra. Io ary izy fa mivoaka amin'izay ilay Rosia, ilay avy any amin'ny farany avaratra. Miaraka amin'ny Persiana. Hitanareo tsara? Iza no miaraka amin'i Rosia amin'izao tsika miteny izao? Fampianarana tamin'ny 2003 zany. Iza no miaraka aminy amin'izao tsika miteny izao raha tsy ny Iraniana? Satria ny Iraniana moa no atao hoe Persiana. Hitantsika tsara ny fiarahan'i Russie sy ny Iraniana. Iza moa no miaro ny Iraniana amin'izao tsika miteny izao hoe ny Russie no nitsangana hoe raha misy mikitikitika Iraniana dia eo izay eo akaiky eo hiaro an'azy. Tahaka ny Amerikana miteny hoe raha vao misy mikitika Israeliana dia eo izay mitsangana miaro an'azy. Mazava izany fa hifandonana ny deux superpuissances. Tsy afaka hiady amin'i Russie izany ianao ry Amerikana. Izay aho vao hiteny hoe impossible aminao ny hanao an'izany. Satria ianao mihitsy ange no lasa niaro ny Israelianina e! Baikon'io Andriamanitra Yavah io no nataonao. Tsy afa-manoatra ianao fa Izy no tompon'ny teny. Izy no tompon'ny fahefana, tompon'ny hery. Tsisy afaka manohitra Azy. Dia Izy ihany koa no miteny hoe tsy maintsy ho avy Rosia hipetraka amin'ny toerana nametrahana azy. Satria tsy maintsy hamely ny Israelianina Izy. Voalahatra hamely ny Israelianina Izy. Tsy maintsy miala ianao ny dikan'izay. Tsy maintsy handady eo anatrehan'ny fahamarinana ny rehetrarehetra. Ny fahamarinana izay avy amin'io Dada Yavah io tsy maintsy tanterahana. Tsy maintsy tanteraka ny teniny. Miaraka aminy ary ny Iranianina izay atao hoe Persianina, ny Etiopianina. Hitantsika ny fiarahan'ny Sinoa sy ny Etiopianina. Ary hitantsika ny fiarahan'ny Etiopianina amin'ny Rosianina ao ambadika ao fa mivantana ilay izy ankehitriny miteny izao. Ary raha hitantsika ny fiarahan'ny Afrikana rehetra miaraka amin'ny, miaraka amin'ny inona moa? Miaraka amin'ny Rosiana. Tany amin'ny taona 2003 daholo no tenenina an'izany hoe miakara ianao ry Afrika. Hiakatra izany Afrika izany. Ary nanomboka tamin'ny fiakaran'iza moa? Ny fiakaran'i Barack Obama tao amin'ny fitondrana. No nivoahan'ny teny hoe miakara ianao ry Afrika. Ary mbola hiteny izay ady ihany isika miteny izao hoe aza gaga raha hisongadina Afrique du Sud aoriana kely. Fotoana fohy sisa ny andrasanareo. Ary aza gaga ny mahita ny Afrikanina mihazakazaka manatona an'i Rosia satria baikon'Andriamanitra anie ilay izy e! Efa tany amin'ny 2003 daholo no nitenenana an'izany. Miaraka aminy ny Etiopianina. Miaraka aminy ny Libianina. Hitanao? Ny Etiopianina sy ny Libianina nefa anisan'ny atao hoe goavana mihitsy eo amin'ny fatin'i Afrika ao izao tsika miteny izao. Efa tena mivadika mankany amin'ny inona moa? Ho any amin'ny faritry ny Rosia daholo ny rehetrarehetra ambonin'ny tany. Ary izay no mahatonga ny faritra afrikanina rehetra izay taritin'ny iza moa ity Ibrahim Traoré izao no miantso ny rehetrarehetra mihitsy hoe hiaraka amin'ny Rosianina amin'izay fa aoka izay ny fiarahana amin'ny tandrefana. Tenin'Andriamanitra nampianarina tamin'ny 2003 tety Madagasikara izany, tao amin'ny radio HFF mitory an'i Ehosoa sy tao amin'ny tele HFF mitory an'i Ehosoa. Manamarina an'izany ny mponina eto Madagasikara satria nisy izany tamin'ny 2003. Izao hitantsika izao ny fitongilanan'ny Afrikana mankany amin'ny faritr'i Rosia daholo. Ny ahitantsika ny zareo Wagner eo amin'ny faritry Afrikana ao. Ary ny Afrikana izay efa mitongilana tsy mety miaraka amintsony amin'ny Frantsay sy ny Amerikana. Ary efa tena azo lazaina hoe mihantsy ady mihitsy ary ny ataon'ny sasany. Tsy te hiaraka amin'ny Amerikana sy ny Frantsay intsony izy. Maninona? Mandeha ny baikon'Andriamanitra, mandeha ny baiko nalefan'i Ziady avy any amin'i Dada Yavah hoe lasa nareo miaraka amin'ny Rosia satria baiko ilay izy. Ohatr'izay anie ny Iraniana hoe miaraka amin'i Rosia ny ny Arabo. Jereo raha ohatra ka nisy ny resaka pétrole, niteny ny Amerikana hoe mba hiara-miasa amin'ny resaka fanaovana amin'ny kona pétrole fa nilavin'ny Arabo an. Tsy nety ny Arabo fa niaraka tamin'i Russie foana izy, niara-tsika nahita daholo izany vaovao izany. Dia hilaza ve nareo fa hoe diso ny teny nambaran'ny ambassadeur-n'i Swaziadia tany amin'ny 2003 izany? Maheno daholo izao tontolo izao. Ary maheno ao ny Malagasy eto Madagascar, maheno an'izany fampianarana izany. Nareo any ampitan-dranomasina izao no maheno sy voa mandre ahy amin'izao tsika miteny izao. Fa mihatra ny teny. Jereo ny ataon'ny Afrikana fa miala amin'ny Amerikana sy ny Frantsay, miala amin'ny Eoropeana izy. Lasa nankany Russie izy. Tenin'Andriamanitra ange io mihatra io e. Tenin'Andriamanitra le mihatra, inona zany no havalinareo? Inona zany no havalinareo fa tenin'Andriamanitra io mihatra io? Io ny ny Afrikana tsy mety miaraka amin'ny Amerikana sy ny Frantsay intsony. Tena tena tsipahany zareo mihitsy le izy. Mbola hamaly ve nareo tsisy tanteraka le teny? Dia tahaka an'izao fahatanterahan'ny teny izao no ilazako aminao hoe dia tsy maintsy ho avy ny fahatanterahan'ny teny an! Hiakatra i Rosia, izy efa miakatra io. Tsy hijanona intsony ary tsy afaka mijanona intsony izy ary tsy mahazo mijanona intsony izy mandra-pahatanteraka ny teny rehetrarehetra. Tsy misy me miady amin'izany nareo. Marana ny teny tanteraka ao amin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo no vakintsika ety. Hitantsika teo ny niaraka tamin'azy ny Afrikana, miaraka tamin'azy ny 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 Iraniana, ny ireo Arabo ireo. Dia vakintsika amin'izay ny andininy fahadimy ambin'ny folo ka hatramin'ny fahenina ambin'ny folo hamaranantsika ny teny. Eto no mamaritra izy hoe zareo avy any farany avaratra, ny Rosiana ilay farany avaratra. Ny andininy fahadimy ambin'ny folo aza, Ezekiela 38 15 ka hatramin'ny 16. Ary ho tonga avy any amin'ny fonenanao, avy any amin'ny farany avaratra ianao. Hitanao? Ilay farany avaratra izany Rosia. Raha mijery ny avaratra par rapport amin'i Israël isika dia Rosia ny farany avaratra. Ary tena nitsindriana mifiny mihitsy nefa ilay tari aloha tari ilay tarika hatramin'ny andininy voalohany sy ny faharoa tao hoe Rosia, Goga mpanjakan'i Rosia. Tena mpanjakan'i Rosia mihitsy ilay Goga izay hamono an'izao tontolo izao. Miomàna ianao ry Amerikana fa tsy maintsy milefitra eo anatrehany. Miomàna ianao ry Frantsay fa tsy maintsy milefitra eo anatrehany. Ary tsy Sinoa izany no afaka hibaiko ny Rosiana. Ny Rosiana ary no mibaiko ny Sinoa. Raha mba fantatrinareo ny zava-doza ao anatin'io firenena anankiray io, dia tsy namaly nareo. Saingy nareo tsy mahalala ny zava-doza ao, fa ireo ireo filoham-pirenena ireo mahay an'io histoire io ihany ny sasany. Fa le hoe voninahitra sy le hoe rehareha dia tsy sahy manao n'inon'inona dia mody mody mizezizezy teny fa tsisy me miady aminy. Tsy misy me miady amin'ireo izany. Marina izany teny izany. Ho tonga avy any amin'ny fonenanao avy any amin'ny farany avaratra ianao, mbamin'ny firenena maro miaraka aminao. Fa firenena maro anie ny miaraka amin'i Rosia. Aza mieritreritra ianao fa tsy maro ny miaraka aminy. Mitongilana mankany Rosia daholo izao tontolo izao ary efa tonga ny baiko mampandeha an'izany. Mandeha mankany daholo nareo. Fa didin'ilay Avo Indrindra Tompon'ny teny tahaka an'izy niteny hoe ambeno tahaka ny fiambina ondry kely ny Israelianina dia niambina ny Amerikana sy ny OTAN. Dia izany koa ny teny hoe mandehana tanteraho izao teny izao. Tsy maintsy mandeha manatanteraka ny teny rehetrarehetra satria efa misy koa moa mandeha rahateo fa vao miha hamafisina ny teny Tanteraho. Efa tamin'ny 2003 izany teny izany nandeha. Tonga izao ny 2024, mandeha ny fanatanterahana ny teny, tsy maintsy vitaina hatramin'ny farany izany fa didin'i Yahyafa. Dia olona marobe sy miaramila betsaka. Ary, andininy fahenina ambin'ny folo, Ezekiela 38 16. Ary hiakatra hamely ny Israely oloko tahaka ny fiakatry ny rano hanarona ny tany ianao. Ho avy izy hamely ny Israelianina ihany koa tahaka ny nataony rehetra rehetra teo ihany, tahaka ny nataon'ny Asyrianina, ny Babylonianina, ny Medianina, ny Persianina, ny Grika, ny Romanina. Namely azy daholo ny rehetra rehetra. Izao indray izany misy hamely azy farany, tsy iza ny hamely ny Israelianina farany fa ny Rosia. Izay no mahatonga azy tsy mbola avela kitihana fa miandry an'i Rosia. Raha ohatra izy ka misy mikitika dia manjary tsy misy ho potehin'i Rosia intsony. Ka mandra-piakatra any Rosia dia tsy misy ambenana izy. Io izy io nefa nefa eo Rosia, miomàna ao ry Amerikana fa tsy maintsy miala amin'izay ianao. Tsy maintsy miala ianao. Tsy maintsy miala daholo nareo amin'ny fiarovan'i Israël fa tsy mety intsony. Mialà nareo amin'ny asanareo fa tsy maintsy mandre ny teny. Tohizantsika, vakintsika teny hoe, hiakatra hamely ny Israely oloko tahaka ny fiakatry ny rano hanarona ny tany ianao. Tsy maintsy ho avy izany ny famelezan-jareo indray ny Israelianina. Ohatran'ilay sary teo ihany. Ary rehefa miseho izany sary izany, izy vao manomboka manangona ny tany rehetra rehetra, mampiseho amin'ny maha biby anazy izy, tsy te hahafantatra an'izay rehetra mikitikitika anazy izy, fa tena ho potehiny daholo izay manamanelingelina anazy, dia ny farany hamely ny Israelianina amin'izay izay ny farany. Rahoviana hono no tonga izany? Dia mamaly amin'izay ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny farany hoe, Any am-parany no ho tonga izany. Rehefa tonga ny farany, izao efa iainantsika izao nefa ny farany, tsy maintsy miala i Israël na tsy maintsy miala ny Amerikana na tiana na tsy tiana, dia izao ny voalazany, Ary ho entiko hamely ny taniko ianao mba hahafantaran'ny firenena rehetra ahy, rehefa miseho masina eo anatrehany aho ny amin'ny ataoko aminao ry Goga. Io Andriamanitra Iavah io amin'izay, amin'ny alalan'i Yehosoa zanany, izay mpanatanteraka ny teny, io ny hamely anao ry Goga. Mialoha lalana an'izany Yehosoa izany ny zandriny Ziady azy hitanareo maso. Tapitra ny fampianarana androany a! Ny filazana aminao fa tena tsy afaka miady amin'io Rosia io izany ianao. Goga mpanjakan'i Rosia. Tsy afaka miady amin'io izany nareo. Ny fahendrena aleo miala toy izay potika. Fa tsy mahataitra an'ireo ny manapotika anareo olombelona. Tsisy tsy taitra amin'izany ireo. Jereo vao ny hanapotehiny an'ny Ukrainiana izay rahalahiny. Ary azo lazaina mihitsy hoe dadabeny ary io Ukrainiana ireo dia dadabeny raha ny firazanana izany resahana. Dia tahaka ny dadabeny. Fa vonoiny ataony fainy mihitsy, tsisy antra mihitsy izy. Tsy mba misy mieritreritra hoe hoe mba fianakaviana iray ihany ange tsika ka tsy tokony mifamono. Tsy miraharaha an'izany izy. Tsy miraharaha an'izany mihitsy izy. Ny hendry mahita ny loza ka miery, ny adala mandroso ka voa. Enga anie ka hihaino ny teny hatramin'ny farany ianao aho, ary ao ilay fampianaran'i Yehosua. Ary ao daholo ny zavatra ho atoronao eto an. Fa efa tonga ny farany, ary efa hifarana ilay farany. Izao miratsa-tananao sisa fa efa tonga ny farany. Efa be izay ny lasa. Efa kely sisa ny eo am-pelatananao. Efa hiditra an-tsehatra ilay biby. Fotoana fohy sisa. Tena taona fohy kely amin'ny ratsan-tanana sisa ny isaina dia hiditra izy. Tsy azo sakanana intsony ny teny. Mirary soa anao izay ady ahy ho tonga saina. Hijery ny fahamarinana marina ianao fa tsy hijery ny zavatra hitan'ny sainao. Fa ilay zava-marina nampianarina anao no jerenao amin'izay hoe, moa va misy miha miady amin'io Andriamanitra io? Izay no nahatonga fampianaran'i Ziadia raha ohatra ianao mijery hoe, tsy misy Andriamanitra miha miady amin'io izany. Ary tsy misy olombelona zavaboary miha miady amin'io izany. Iavah no anarany, ilay Andriamanitra Ray malalako Iaiavah. Ary ny Zanany, ilay malalany dia Yahoshua. Ary ilay nirahiny tonga ety aminareo ety dia Ziadiaha. Mirary soa nareo tahinao soa. Ho tonga saina anie izay mandria. Ary tena mijereva ny lalana ho famonjena ny lalanao, avoty ny fanahinao. Hivavaka isika. Misaotra Dada Malaiava o. Misaotra noho ny amin'ny hasoavanao sy ny hatsaranao. Nomenao an'izao teny mahafinaritra mitondra famonjena. Mampahafantatra ny herinao ho an'ny olona rehetrarehetra. Ampahafantarinao azy marina ny momba anao hoe iza ianao. Ianao ilay Andriamanitr'i Abrahama sy Isaka sy Jakoba tamin'ny fotoana tany aloha tany. Ary ianao Andriamanitra any amin'ny lanitra, Andriamanitr'i Yahoshuah ianao, Andriamanitra an'i Ziadiah ianao. Tonga ny fotoana hampahafantarana ny fahamarinana amin'ny olombelona rehetra rehetra. Ary tonga ny fotoana hampisehoana ny herin'ny lantilanty rehetra, hamerenana ny voninahitrao, mba hahatanteraka ny teninao hoe, Ny voninahitro tsy omeko ny hafa, ary ny anarako tsy azo lotoina. Yavah no anaranao, Yah Yavah. Ilay miteny ka tsisy mahasakana, milaza tsisy matohitra. Yavah no anaranao, Yah Yavah. Tahio izao teny izao. Ary izay mandre ahy dia hitondra soa ho azy ny teny. Famerenana azy hitodika ho any amin'ny marina, ho famonjena ny fanahiny. Dada Yavah malala ô, voninahitra anao mandrakizay. Tahio izany teny rehetra izany. Mba tena hitondra soa sy fahasoavana ho an'izay miaina. Famonjena ho an'ny fanahin'ny tany. Ho anao ny voninahitra mandrakizay. Amin'ny anaranao Yahushua no anaovana izany vavaka rehetra izany. Haleloia. Amen. Dia izay no hamaranantsika ny teny tamin'ity anio ity. Mirary soa antsika rehetra samy miteny Yahoshuah ho amin'ny fitohizan'ny fiarahantsika indray amin'ny fandaharana manokana amin'ny manaraka. Veloma daholo.